Manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo atsika rehetra any tokantrano any. Hatramin'ity fotoana andro voalohany izay iarahantsika eto ny amin'ny fifadikanana izay ataontsika mandritra ny 3 andro dia saotra ny tompo lehibe tsika mbola velonaina, saotra ny tompo tsika mbola afaka miditra amin'ny fanatrehany ao anatin'izany tsika hivavaka, hisaotra azy satria maro naniry izao fotoana izao fa tsy afaka, maro naniry hivavaka fa tsy afaka, maro mangetaheta fa tsy afaka, fa izao manokana sy anao dia mbola namindran'i Jesosy fo, mbola afaka tsika zany miantso ny anarany. Ka ny fotoana rehetra izay ataontsika eto dia isan'ny fanatrehana, ny fotoana rehetra ataontsika eto dia iseho ny voninahitra. Amen. Hivavaka atsika. Andriamanitra rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra ho Andriamanitra tompo anjakan'ny mpanjaka, Andriamanitra lehibe sy mahagaga, teraina ny anaranao, teraina ny anaranao fa tompo, teraina ny anaranao fa lehibe. Misaotra tompo, misaotra Jesosy, satria Andriamanitra mahagaga tokoa ianao ary mbola manome anay fofinaina, tanjaka, hery, vatana, salama tsara, saina ary saina tsara. Misaotra Jesosy, misaotra anao izay tompo malalo. Narovanao miloza maro samihafa, narovanao tao anatin'ny fakapanahy, tao anatin'ny accident, izany rehetra izany arovanao anay Jesosy satria tianao izay. Misaotra anao izay tompo, mankalaza anao izay Jesosy malalo. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina, ianao ilay eo amin'ny toerana masina indrindra. Misaotra anao, mitsaoka anao, midera anao fa lehibe anao. Ny Andriamanitra Elohim Adonai El Shaddai, ny Andriamanitra n'izao rehetra izao, namorona an'izao rehetra izao. Haleluya. Ianao nampisy ny volana, ny kintana, nampisy ny habakabaka, ianao namorona ny biby, ny zava-mananaina, ny zava-boary, ianao nampisy ny rano, nampisy ny aizina, ny mazava, ianao namorona anay. Misaotra Jesosy, ka nanisy ny fofinaina tao aminay, ka nahatonga anay olona ary noharianao izay ho tahaka anao. Misaotra anao indrindra izay tompo, mankalaza anao izay. Teraina ny anaranao, teraina ny anaranao. Misaotra tompo, misaotra Jesosy. Aleluya. Amen. Angataka ny fanahy masina atsika, satria ny fanahy masina foana mitarika atsika, satria ny fanahy masina dia mpitaridalana, mpanolontsaina, mpanazava. Ka raha ny herintsika tsy mahay manao ninina atsika, tsy ny herintsika mihitsy na ny vavaka eto ary tsy ny heriko. Raha ny heriko zaho manokana dia reraka, fa ny fanahy masina no manome tolotsaina, ny fanahy masina no mampahery, ny fanahy masina no mampatanjaka. Ka angataka ny fanahy masina atsika, nolontsaina atsika amin'ity alina ity, anolontsaina atsika, ampalala atsika inandray ny tiany ambara amintsika, inandray no entiny eto, mba alalantsika ny tokony ataontsika. Hivavaka atsika, angataka ny hidina eto ny fanahy masina herin'Andriamanitra. Andriamanitra tompo tsara indrindra, mangataka ny fanahinao masina hidina eto, mangataka ny fanahinao masina hidina eto, ilay fanahy maherin'Andriamanitra, ilay fanahy maherin'Andriamanitra. Amenao anay tsirairay avy, hitarika anay eto ianao fanahy masinao, midina fa mangetaheta anao izay, midina fa mila anao izay, midina fanahy masinao, midina fanahy masinao. Fenao izay zanakao, mainy izay lalavitra anao, mainy izay tsy mahay manao ninina raha misaraka aminao. Avy fanahy masinao, ateo izao fotoana izao, ateo izao fotoana izao fanahy masinao. Aoka isin'ny fanatrehanao, aoka isin'ny fanatrehanao. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao. Foanja rehetra tsy nambolenao, foanja rehetra tsy avy aminao, voaka anao rery ihany no hanatrika eto, aoka ianao rery ihany mitarika eto,
Aoka ianao rery ihany no hiteny aminay eto. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina meno anay. Fenoy izay fanahy masonao ka tsy tahaka ny diranay ny voanay fa azo hery izay, azo ositra izay. Fanahy masonao midina, fenoy manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faradiko. Fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao mangetagetanao zay, mangetagetanao zay, mangetageta ny fanatrehanao, mangetageta ny fitarianao. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, mainanao zay, mainanao zay raha lavitra anao, mainanao zay raha tsy eo ianao. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, fenoy ianao fanahy masonao, midina fanahy masonao hitarika eto, midina fanahy masonao ampalala ny sitrapona, ampalala ny sitraponao. Midina fanahy masonao, fenoy ianao zay, fenoy ianao zay fa tsy mahay manao ninina raha misaraka aminao. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, fenoy zay, fenoy zay fanahy masonao, fenoy zay fanahy masonao. Aoka ny fanatrehanao ny anatrika eto, aoka ny fanatrehanao ny anatrika eto. Midina meno ay fanahy masonao, midina meno ay fanahy masonao. Aoka ny herinao no meno ay, aoka ny herinao no meno ay fanahy masonao. Avy fanahy maherin'Andriamanitra, avy fanahy maherin'Andriamanitra, avy fanahy masonao, fenoy fanahy masonao, fenoy fanahy masonao, fenoy fanahy masonao. Milanao fanahy masonao, milanao fanahy masonao. Avy fanahy masonao, mangetagetanao, mangetagetanao, mangetagetanao fanahy masonao. Avy fanahy masonao, fenoy zay fa mangetageta fanahy masonao, fenoy zay fa mangetageta, mangetagetanao zay fanahy masonao. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, fenoy zay fanahy masonao, fenoy zay fanahy masonao, fenoy zay fanahy masonao. Milanao zay, milanao zay, milanao zay, fenoy zay fanahy masonao. Nomokany amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Ny fanahinao mahery anatrika eto, fanahinao mahery ny anatrika eto, fanahinao mahery ny teny eto, fanahinao mahery ny tarika anay. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, velombelomitra izay fanahy masonao, velombelomitra izay fanahy masonao. Aoka velona ato anatina ianao, aoka velona ato anatina ianao. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy familanao zay, milanao zay fanahy masonao, milanao zay fanahy masonao. Aoka ny fanatrehanao hitarika eto, aoka ny fanatrehanao rery ihany hitarika eto. Atreo ny fotoanana eto fanahy masonao, atreo ny fotoanana eto fanahy masonao. Zay rehetra maimaina any anatina ihany fanahy masonao foano. Velombeloma izay, amasino izay, amarino izay, tario ny famarina ny famasinana izay. Avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao, avy fanahy masonao. Mangetagetanao zay, milanao zay fanahy masonao, milanao zay, milanao zay, milanao zay, milanao zay, milanao zay raha tsy eo ianao maina izay, raha tsy eo ianao maina izay fanahy masonao. Avy fanahy masonao, oh fanahy maherin'Andriamanitra, midina fanahy masonao, milanao izay, milanao izay fanahy masonao, mainanao izay, mainanao izay, mainanao izay, mangetagetanao, mangetagetanao. Midina fanahy masonao, midina fanahy masonao, midina fanahy masonao. Fenoy ianao zay, fenoy ianao zay fanahy masonao, fenoy ianao zay fanahy masonao. Aoka ianao meno anay, aoka ianao hitarika anay, aoka ianao hitarika anay fanahy masonao. Tario ny fahamarinanao zay, tario ny fahamarinanao zay, tario ny fahamarinanao zay fanahy masonao. Foano ny tsy nambolenao rehetra fanahy masonao,
Afanao zay fanay masina. Afanao zay ofenao. Afanao zay ofenao fanay masina. Tsy takan-dirana ny voana eto. Ny herinao irotsaka eto. Ny herinao irotsaka eto fanay masina. Midina ty anatinay. Mamenoa ny anatinay. Mamenoa fanay masina fanao izay. Arabosika rababababa. Tina fanay masina. Tina fanay masina. Tina meno anay. Orabosika rabababa. Yeta no zay. Maira now zay fanay masina. Maira now zay fanay masina. Oria baskera bosika rabobo sherere. Tina fanay masina. Oria bosika rabobo. Oria boskera bobo. Tira fanay masina. Tira família nossa. Diaruboshe karababababababababa. Oreboshe akayarabos. Kirararara. Tira noze fanay masina. Tira noze. Tira noze. Tira noze fanay masina. Tira noze fanay masina. Tira ine não fanay masina. Tira ine kek não fanay masina. Skirerererere. Oremos, queremos, tu farei bastante, tu rimo maira não, mila não, machar maira, farei bastante, mentira melhorai, ora ila não sei farei bastante, baba, ora queremos, yes, queremos, tira farei bastante melhorei, tira inteira da yetero. Era baste carababa. Ora bocha kira bocha carababa. You fara tero ratket. You fara tero ratket. Fara basno. My men but better boats tiriba. My men bella naya no. Ma taferero. Papa yerero. Se ma bella ravirero. Fara basno mentira. Mentira família nossa. Mentira fanai masno. Tira farei bastante. Aleluia, Deus. Aleluia, Deus. Farei bastante. Bastiga, rigori, bastiga, bababababababa. E vai etero barato, caremos of todos of farei bastante. Ni fana tero barato, caraieto. Ni fana tero barato, caraieto. Farei bastante. Fuano chave, floreto. Fuano chave, floreto, farei bastante. O che non ritalca le fama rira, fama stira. Per bellumi se farei bastante. Per bellumi se farei bastante. Per bellumi se farei bastante. Mentira, vero, non farei bastante. Tira vero da yetero. Tariu se farei bastante. Tariu se farei bastante. Oh, che non va bene, dai. Oh, che non va bene, dai, farei bastante. Osara, baba. Oh, che non vero, dai, farei bastante. Oh, che non va bene, dai, yeto. Oh, che non intero, dai, yeto, farei bastante. Cantiamo, non devo fuori, no. Nicinambule, non devo fuori, no. Mentira, farei bastante. Oh, mon ami fidèle, Saint-Esprit. Amanaya kai que não farei bastante. Amanaya kai que não farei bastante. Amanaya que era boshi que era babababoshi. Ora bababababoshi. E tira farei bastante. E tira farei bastante, verone. Oriari boshi que era babababoshi. E tira verona yetero, vitere da yetero farei bastante. Ambarawam na sita purom tiadodoti. Oka sita punau ni sewedo. Oka sita punau
farei masno. Kadi nu freta yete, inu freta yete, faironi sarata, yeroni sarata, yerone farei masna, yerebo shekara baba, yeno itum faso yete, yeno itum faso yete, faironi sarata farei masno, vitira mero rebo shekere bobo, ore bobo shekere bobo, shere, vitira farei masno, baba, shere, vitira mero re, Iterim night, another tonight. When he goes, get a share baba, here goes, get a baba. One in time, no letter for a masno. Ratanga and Jason, Fail Bellum Jason, for a masno. Itina Manates of Tonso, Itina Taris of Tonso, and only Tarkezo, and only Tarkezo, whose soul is a lusto, whose soul is a fire of Bastra, Baba. If I know mass needness, ni yer nyafno for a masno, yer nustro. Ni l'huile no nostra, ni l'huile mera cavemno, Oribo shekara baba. Yes, sakare baba. Oriba shekara baba. Itina for a masno, basri. Oribo shekara baba. Itina for a masno, berore. Abel belere, quiero coste, caricos, carabos, sacaraba, macarebo, shakerebo, yerebo, shakareba, masnino, sale masno, Itirero farebasno, eto faracheros, Yaribos, Oribos, Sara, Yerebos, Sekarababa, Yekarabos, Oribos, Sekarababa, Arebasno, Tina, Farebasno, Torerado, so Farebasno. El Beluba Farebasno, Mascarabashin, El Beluba Farebasno. Tumarina Fatina Farebas, and only Dama Farebasno, and you consider Tina Farebasno. Tina Farebasno, Tina, and a taste of Tozo, and a consider Mama, and I consider Origera, Harababa, he could have put a caricus, caricus, how can I not case for a masno? How can I not case for a masno? Yes, Yamasia, Yadonai, Elohim, Eshaddai, Saint-Esprit, Ramplino, Saint-Esprit, que ta puissance est là, que ta présence est là, Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir, de ma tête à mes pieds, j'applie mon papa, yes, Saint-Esprit, ami Farai Baslo, Tira farei basno. Abasizo tu erazão farei basno. Abasizo tu erazão. Abasizo zé farei basno. Abasizo tu erazão. Abasizo faracheiro vitreiro. E faracheiro relatque. Liar quesqueira cosqueira. Morra bababa. Minha casqueira bababa. Jesus, arabos, Jesus. Oh, Saint-Esprit, merci pour ta présence. Merci pour ta présence. Ocho fare basura. Ocho madat kanero. Soto madat kanero.
Hallelujah. Hallelujah. Soto fare basilo. Soto fare basilo. Soto fare tiro fare basilo. Soto fare tiro fare basilo. Soto fare tiro fare basilo. Soto fitariero fare basilo. Soto vefaietero barat kare. Soto vefaietero barat kare fare basilo. Hallelujah. Hallelujah. Soto fare basilo. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hiditra amin'ny fifonana fibebahana antsika satria tsy misy mahavita tena antsika, tsisy hoe marina na dia iray akory ary. Tsisy marina na dia iray akory. Andainga antsika milaza ny tena antsika ho marina fa ny Tompo no manamasina antsika sy manamarina antsika. Ka hiditra amin'ny fifonana antsika zany alohan'ny hidirantsika ny amin'ny vavaka samihafa omeny Tompo fanahy masina antsika eto hitarihany antsika. Alleluia. Amen. Amen. Ifona antsika, ifonao amin'ny Jesosy zay rehetra nataonao sy ny fanaraka amin'ny sitrapony. Marobe ny zavatra tokony hibebahantsika. Marobe mihitsy tadiavin'ny Tompo hibebahantsika satria tsika indraindray mieritreritra hoe efa mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana. Indraindray tsika mieritreritra hoe manao ny marina kanefa eo anatin'Andriamanitra tsy fantantsika. Ifona antsika amin'ny Jesosy. Ifona antsika. Na ianao mandohalika, na ianao hipetraka zay mety aminao. Fa zany hoe ny angatahana amin'ny Tompo zany ny angatahan'ny Tompo amintsika dia hoe fanetretena satria tsika rehefa mifona dia mihetry manantona ny seza fiandrianan'ny masina. Alleluia. Hibebaka antsika amin'izao fotoana izao. Andriamanitra Tompo, Andriamanitra masina, Andriamanitra mankala ny ratsy. Manantona anao mibebaka izay Jesosy. Mibebaka satria mpanota, mibebaka satria tsy mendrika ny antso ny anaranao. Tompo malalo, mifona manokana eto anatrehanao a Jesosy. Ny amin'izay rehetra nataoko Jesosy, ny adalana rehetra vitako Tompo mifona Jesosy. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'ny tsy fahamendrehako, ny amin'ny fahadalako. Mifona amin'ny teny rehetra nalohaka ny vavako, teny fankahalana, teny fitsikerana, teny tsy fitiavana, teny fanendrekendrehana. Mifona Jesosy amin'ity lelako ity. Ty lelako ity Jesosy dia mamoa fady, nefa ny lelanay dia atao hideranao, nefa mbola manao teny ratsy, mamoaka teny ratsy. Ka izany bebahanay Jesosy satria ity molotra ity kely indrindra, nefa dia io no mibaiko anay. Ka mifona Jesosy, mangataka ny fanadiovanao, mangataka ny famindraponao Jesosy. Ho diovinao ny lelanay, ho sasanao ny lelanay Jesosy. Ka hiala amin'ny faratsiana izay Tompo malalo. Mifona manokana ihany koa ny anatin'ny fonay Jesosy, satria ao anatin'ny fonay ao feno fiatsaram-belaty, feno fankahalana, feno tsy fitiavana. Miatsara velaty izay, miavonavona izay Jesosy. Mifoda Tompo,
Mifony eto anatrianao. Amboaro ny fonay tsy mahay mamela heloka. Ny fonay Jesosy feno fahatezerana. Tompo tsy afanay mahita anao izany. Ka izanao any atonanay ianao amin'izao alina izao. Mibebaka, mifona, mamindrafo Jesosy. Amboaro ny fonay. Ho fo madio itoeranao Jesosy malalo. Mifona manokana ihany koa ny amin'ny tananay izay asandatra eny aminao nefa maloto feno ran'olona amin'ny tananay Jesosy ka mahatonga anao tsy miaino anay intsony. Mifona izay Yahweh, mifona izay Dado, mifona izay Papa, mifona izay Jesosy. Diovy ny tananay Jesosy, ny tananay izay asandratray, ny tananay izay hideranay anao nefa maloto. Mifona Tompo, mifona amin'izay rehetra nataon'ny tananay, ny tananay izay miapanga olona, ny tananay izay malaky miantso olona na ratsy olona. Mifona Dado, mifona Yahweh, mifona Jesosy, mifona Dada mamindrafo Jesosy amin'izay rehetra nosoratany io tananay io. Ka nampalahelo ny fanainao masina, nandeha nanendrikendrik'olona, nandeha niteniteny olona. Mifona Jesosy, mifona Dado, mifona ihany koa ny amin'ny fisainanay tsy mendrika, fisainana ratsy, fisainana fitiavam-bola, fitiavan-karena. Mifona Dado, ny fisainana olona tsy misaina ny dirana amin'ny fanjakan'ny lanitra fa misaina ny zavatry ny tany. Koa mibebaka izay Jesosy, diovy ny fisainanay, ovay ny fisainanay Jesosy. Mifona Dado, manandratra ny feonay izay Jesosy. Mifona mangataka ny fifona reto anatrianao mba tena hiaino anao Jesosy. Tompo malalo fa ianao dia miaino ny fifonana ianao satria ny tananao tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofonao tsy lany dalovana fa maheno ny fitarananay. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny fanahinay, raha ny fanahinay mandehandeha any ho any, ny fanahinay raha any anaty prison nefa tsy fantatray. Mifona Dado, mifona Yahweh, afaho ny fanahinay, vonjeo ny fanahinay Jesosy. Mifona Dado, afaho zay Dado, afaho zay Jesosy. Vonjeo ny fanahinay Jesosy mba tsy hakany amin'ny fahaverezana Jesosy. Mifona Dado, mifona Jesosy, mifona amin'izay rehetra naleha ny tongotray amin'ny toerana tsy nankasitranao, amin'ny toerana tsy nanome voninahitra ny anaranao. Mifona Yahweh, mifona Dado, enoy ny fifonanay amin'izao alina izao Jesosy, enoy ny fitarainanay Jesosy. Miantsoantso mangataka fifona fibebahana eto anatrianao. Misaotra Dado, misaotra Jesosy. Lay mpiaino vavaka, lay mpamaly vavaka efa miaino anay ianao, fa miaino ny fifonanay ianao ary ny fifonana izay hoentinay rehetra Jesosy dia hisokatra ao anay ny lanitra, hisokatra ao anay ny lanitra. Saotra Jesosy. Alleluia. Amen. Amen. Angataka ny rano Jesosy tsika, ny rano Jesosy anadio atsika, anasa atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Mitala ho amin'ny Jesosy mihitsy ianao, mitala ho amin'ny Jesosy. Ny rano Jesosy mbola mikoriana amin'izao fotoana izao. Ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana hidiny ny varavaran'ny lanitra, ho avy ny fotoana hidiny ny varavaran'ny lanitra. Dia ny mbola misy fotoana, dia ny mbola misy fotoana. Andaontsika hibebaka, andaontsika angataka ny rano Jesosy, anasa antsika, anadio antsika amin'ny fibebahana izay nentsika teo. Ho fafany Jesosy amin'ny rano ny fahotantsika. Mino sy matokontsika efa mamela ny helokontsika izy. Ary ny tsy iverenantsika intsony amin'ny fahotana, tsy iverimberenantsika intsony amin'ny fahotana. Na ny anarantsika voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainantsika. Jesosy hiditra tsehatra, hiditra tsehatra. Ary mafa ny anarantsika, ka noratra ny anarantsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Ho diovin' Jesosy amin'ny rano ny fitafimpanako sy ny fitafimpananao. Andro farantsika zao manome ny dernier robe Jesosy, ny dernier robe
Haleloia. Maro ny voalohany ho farany, ary ny farany lasa voalohany. Mba tsy ho tratry ny farany tsika, tsy hangatakandro tsika. Misy ny fotoana dia mbola misy ny fotoana manararoatra tsika, manararoatra. Izao le fanararoata tsika. Na misy fotoana kely ianao, na 1 jour 2 jours, na 3 jours, na 3 andro, na 4 andro, na 2 andro, araraoty izy ny andro zao fa miaraty zao fiainana zao. Le fanararoata de le fitadiavanao an Jesosy andro manalo ivavaka atsika. Jesosy malalo, mbola manantona anao zay. Tsapanay tokoa Jesosy ny fitiavanao anay. Zay nandatsarao ny ranao tao Kalvari Jesosy. Tompo malalo, niaritra ny mafy tokoa ianao. Niaritra ny mafy ianao Jesosy. Jesosy. Nofantsina ny tananao, nofantsina ny tongotrao, nofantsina tsilo anao Jesosy. Tsy namaly ianao. Tsy namaly ianao Jesosy. Ny ranao ny tete Jesosy. Ary nasehonao zany, fangirifirina teo aminao zany Jesosy. Omaly ianao dia naneho aza tamiko Jesosy. Tompo endreza ny fitiavanao anay, endreza ny fitiavanao anay Jesosy malalo. Tsy tsapanay zany, tsy tsapan'olombelona zany, satria mbola miliby izay mifaratsina, mbola miliby izay manota fandro ny fahasoavana, nefa tsy fantatra ny hafarahina rehefa avy eo. Jesosy, saotra indrindra ny amin'ny ranao, mbola mitete, mbola manadio anay. Eto amin'ny fitoerana masina izay Jesosy. Eto amin'ny fitoerana masina indrindra izay Jesosy. Le fitoerana masina izay nandatsarao ny ranao, ny tete, ho fanavotana anay Jesosy. Eto Jesosy amin'ny trône de grâce izay. Jesosy malalo, amitrafo aminay Yahweh. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Aoka ny ranao anadio anay, anasa anay Jesosy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amin'izay rehetra nataonay Jesosy tamin'ity androandroany ity. Ny fahotana rehetra izay tsy fantatra na ny fantatra Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao anadio anay, ny ranao anasa anay, ny ranao amafa anay Jesosy. Ny anaranay amin'ny boky ny fiainana tsy hita. Mety tsy fantatray Jesosy, fa ilay fahavasatana efa miapanga anay, efa manoratra ny anaranay Jesosy malalo. Asao amin'ny ranao Jesosy, asao amin'ny ranao Jesosy. Ny anaranay vaovao amin'ny ranao Jesosy malalo. Maro ny mikikika amin'izao fotoana izao any amin'ny fiainana tsy hita. Maro ny midradradrada amin'izao fotoana izao any amin'ny fiainana tsy hita, mitady vonjy. Izay nefa mbola omenao fotoana dado. Mbola omenao fotoana izay Jesosy hibebahanay. Tompo malalo, diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy, sasao amin'ny ranao. Ny ranao anadio anay Jesosy ho afaka amin'ny fahotana rehetra Jesosy. Jesosy malalo. Ny ranao anadio ny lelanay. Ny ranao anadio ny lelanay Jesosy, ka tsy ny lelanay nitondrany amin'ny fahaverezana. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fonay, ka tsy ny fonay nitondrany amin'ny fiainana tsy hita Jesosy malalo. Araka ny teninao, raha ny masonareo ankaviana ankavanana no misaka nareo tsindra amin'ny fiainana mandrakizay. Esory izany hiala aminareo. Ho ankehitriny Jesosy, ny ranao Jesosy dia mbola mikorina. Anadio anay Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny masonay Jesosy. Ny masonay mbola mijery zava-poana, mbola mitsiriritra izao fiainana izao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Aoka tsy zavatra irina intsony afa-tsy anao ilay Jesosy Kristy Tompo. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny tananay, ny tananay maloto, feno loto Jesosy malalo. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ilay ranao marina Jesosy. Ilay ranao marina nadio anay. Ilay ranao masina nadio anay Yahweh. Diovy amin'ny ranao ny tongotro Jesosy. Raha nandeha any amin'ny toerana tsy nankasitrahana Tompo malalo, ka mbola
Haniny tongotra amin'izao fotoana izao, mbola hampangany fahavalonay. Jesosy, aoka ny ranao hamafa ny tongotra amin'ny toerana rehetra nalehako. Ny rano Jesosy mamafa ny tongotra. Ny ranao Jesosy malalao. Ny ranao Jesosy manadio ny tongotra ka ikiraro ilay fahavoloram-palaza dia nitory ny filazantsara ny fihavanana. Jesosy malalao. Kiraro vaovao zay Jesosy. Kiraro vaovao zay Jesosy malalao. Hoentina hitory ny filazantsaranao. Jesosy malalao. Aoka ny ranao hanadio anay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Ny ranao Jesosy malalao. Hanadio ny fisainana ny fieritreretanay. Jesosy eo. Anala ny fieritreretana tizy rehetra. Ny fieritreretana tiavy aminao rehetra. Ny fisainana ratsy rehetra. Diova amin'ny ranao Jesosy. Diova amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao hanadio anay tanteraka. Hanadio ny volonay. Hanadio ny fisainanay. Hanadio ny kiranina rehetra any anatinay. Any intelligent rehetra izay nomenao anay. Ka tsisy angalaran'ny fahavasatana izany. Ny ranao anasanay. Hanadio ny akanjonay. Ny akanjo ny fitafimpananay Jesosy eo. Ka tsy ilalao fahotana itsony izahay. Satria efa anatin'ny manivana amin'izao fotoana izao ary manokana ny fitafiana vaovao anay Jesosy eo. Aoka tsy holotonay izany fitafiana vaovao menao anay izany Jesosy eo. Ny ranao Jesosy eo. Ny ranao hanadio ny fitafim-panako Jesosy eo. Ny ranao hanadio ny akanjoko Jesosy eo. Ny ranao hanadio ny akanjoko Jesosy eo. Diovy amin'ny ranao ao. Ho afa-keloka, ho afa-pahotana. Haleluya. Misaotra Yahweh. Misaotra Jesosy. Amen. Isotro ny rano Jesosy tsika. Hosotrotsika ny rano Jesosy. Hanadio ny anatintsika, hanadio ny fanahintsika. Ny fanahintsika dia mila diovina amin'ny rano Jesosy ihany koa. Satria ny fanahintsika dia mandehandeha io fanahintsika io. Mandeha any anaty ala, mandeha any anaty tsy fantatsika hoe aiza any ambany rano. Any anatin'ny fasana. Indraindray tsika manofy an'izany zavatra izany. Manofy ao anatin'ny aizina. Dikan'izay ny fanahintsika voafatotra. Voafatotra ka ikikatsika angataka ny rano Jesosy. Hosotroitsika anala ny fanahintsika any amin'ny fiainantsika. Anala ny fanahintsika any anaty prison. Anala ny fanahintsika any anaty rano. Ny rano Jesosy ririany manafaka an'izany. Rano Jesosy ririany. Hosotroitsika ny rano Jesosy. Hosotroitsika. Manana faharetana ianao. Isotro ny rano Jesosy. Anadio, anasa, ny pentipentina rehetra, ny aretina rehetra any anatintsika any. Ho dioviny Jesosy amin'ny rano. Haleluya. Hangataka antsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao hosotroitsika. Haleluya. Ny ranao Jesosy hosotroiko. Sotroko ny ranao satria mitondra fiainana ho azy Jesosy ny ranao. Mitondra fiainana ho azy Jesosy ny ranao. Mitondra fiainana fanavaozana ho azy ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao manadio ny foko. Sotroko ny ranao manadio ny fisainako. Sotroko ny ranao Jesosy manadio ny fanako. Ny fanako Jesosy eo. Raha voafatra ny hoany. Jesosy ny ranao Jesosy eo. Amahanja ny fanako za Jesosy. Na any anaty prison, na any anaty ala, na any anaty rano. Sotroko ny ranao Yahweh. Sotroko ny ranao Jesosy eo. Sotroko ny ranao Jesosy malalao. Ny ranao Jesosy eo manafaka ny fanako Jesosy eo. Ny ranao sotroko Jesosy eo. Ny ranao sotroko dada amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy eo. Sotroko ny ranao Jesosy eo. Ora moshe karaba. Oh ya Yesu ya Masia. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy hitondra fiainana, faravotana, farasitranana. Sotroko ny ranao Jesosy eo. Mikorina anatiko any. Manala ny aretina rehetra. Oh Yahweh, sotroko ny ranao dado. Sotroko ny ranao Jesosy eo. Jesosy Kristy tompo maty ny solo ahy. Ho faravotana ahy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy eo.
Sutukurado Yahweh, Sutukurado Jesus, Sukurado Jesus, Sukurado Jesus, Anajiwadasai, Anafakai, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, oh Raboskeda Baba, Sukurado Jesus, oh Yahweh, Sutukurado, Sukurado Jesus, Sukurado Jesus. Tukurado Jesus, Tukurado, Tukurado Jesus, Manalo Bashi, Kadabari, Arabo Shaded, Tukurado Yahweh, Tukurado, Tukurado Jesus, oh Rabo, Skerabo, oh Rabo, Skerabo, Tukurado Jesus, Tukurado, Tukurado Jesus, Manalo, Manadumanasanai. Tukurado Jesus, Manadumanasanaro, Tukurado Jesus. Tukurá Jesus, Tukurá Jesus, irá Jesus Cristo Calvário, Tukurá Jesus, Tukurá Jesus, Tukurá Jesus, e corrida dat comes of tozo, e corrida de dat comes of tozo, e corrida de dat de sufco, maladiu de sufco, irá Jesus Tuku. Manadiu Fadago, Sutukuradao Yahweh, oh Yahweh, Sutukuradao, Tukuradao Jesus, Tukuradao Jesus, Irazara Kutis Keleba, Irazara Kutis Keleba, Nedada Futa Dai, Nedada Fada Dai, Sutukuradao Yahweh, Sutukuradao Yahweh, Sutukuradao Yahweh, Sutukuradao Dado, Sutukuradao Dado, Sutukuradao Jesus, Irado Sutuk. Tukurada Jesus, Tukurada Jesus, Tukurada Jesus, Tukurada. Yarabo, Yarababa, Tukurada Jesus, Tukurada Jesus, Tukurada Jesus, Maraduri Fogo, Manala Tasreta, Manala Reta, Manala Camera Reta, say Fafan Fafalo and Asco, Irada Jesus, Irada Sutuk Jesus, Yavutman Sakafreta, Fafan Fafal, Irada Jesus, Manaput Kazan, Mandravan, Sutukurada Jesus, Utukurada Jesus, Yamsakafreta Duarco, Irada Jesus, Irada Jesus, Mandrava Ravazan, Manaput Kazan, Sutukundran Jesus, Sutukundrada Yahweh, Sutukundrada Yahweh, Sutukundrada Jesus, Sutukundrada Jesus, oh Yahweh, Sutukundrada, Sutukundrada Jesus, Sutukundrada Jesus, Sutukundrada Jesus, to the Father away, to the Father away, Sutukundrada Jesus, Sutukundrada Jesus, Irazara good, Irazara good. Anadiu Badasa, Jesus, Anadiu Badasa Rano Jesus, Manafaka and Rano Jesus, Anafaka Wafaka Fabarida Dadiet, Jesus, Irado Jesus, Irado to Calvary, Italian Jesus, and their third Bafino. That's it, no. No mattina, lui studia non c'è socio. No mattina, no, Yahweh, vogliamo moschere, vogliamo moschere, vogliamo moschere. Itana no mattina, c'è socio. No mattina, Yahweh. Oh, Yahweh. Tu codrada, Yahweh. Oh, Milanose. Jesus. Oh, révélation de la croix. Oh, Seigneur Jésus. Oh, Seigneur Jésus, comment tu as souffert, c'est la croix, Seigneur. Comment tu as souffert, Seigneur Jésus, Yahweh. Oh, Yahweh. Jesus. Oh, Seigneur Jésus. Tout le monde fait notre Jesus. Calvary. Calvary, Jesus. Rara viru fara vuta rarai. Rara viru fara vuta rarai, Jesus. Oh, sutuku rara, Jesus. Abel light. Jesus. You could rara dado.
Tutukuranao Jesus. Tutukuranao Tato. Tutukuranao Yahweh. Yahweh. Kuranao Jesus. Kuranao Jesus. Oh Sakarawa. Tutukuranao Jesus. Oh Sakarawa. Tutukuranao Jesus. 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 Anafa kabadatiwa. Anafa kabadatiwa. Yes, Karama. Arios Karama. Tukuranao Jesus. Tukuranao. Tukuranao Jesus. Tukuranao. Tukuranao Jesus. Tukuranao. Tukuranao Jesus. Tukuranao Jesus. Tukuranao Jesus. Sakara. O Deus é Jesus. O Deus é Jesus. O Deus é. Anara unajua nafaka na Jesus. Wakamtufaa Marina na Yahweh, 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 Yahweh. Ukuranao Tato. Utukuranao. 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 Utukuranao Jesus. Oh Yahweh, Yahweh. Irarao Jesus. Amarati manafaka na. Marati manafaka na. Irarao Jesus. Yamni luto na. Nyakatsu na itashi Jesus. Tashi nyakatsu na. Nyakatsu na itashi. Mispeto. Peto na futsa. Devatsu mitro latis. Oh Jesus malalo. Oh Jesus malalo. Já vem na mais não sei. Oh katila la uti sei Jesus. Arruvi sei Jesus. Arruvi sei. Arruvi sei Jesus. Chuta falata kami uta Jesus. Quadrano yaro nantiwa ne. Tu quadrano Jesus anafa kan fana kwa mketa mfata netu. Sutu quadrano Jesus ye. Sutu quadrano. Sutu quadrano Yahweh. Sutu quadrano. Sutu quadrano ufana vuta na ufana fana. Anafa kaneno. Oh Jesus, so Tenin'Andriamanitra. So Tenin'Andriamanitra, Jesus, I'm so Tenin'Andriamanitra. Oh Tenin'Andriamanitra, Jesus, I'm so Tenin'Andriamanitra. Oh Tenin'Andriamanitra, Dada, so Tenin'Andriamanitra. Oh Tenin'Andriamanitra, Jesus. Tino sei Jesus, Tino sei. Tino sei mantu. Pula tenendo. Pulanarno, satria miala petitati se ne ramenita rai se incontra. Deve afaka mi bebaka. Jesus. Solta Jesus. Oh, Tenin'Andriamanitra Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ran Jesus tika hamze. Diovany amin'ny rano zay. Fotoana zao tsika mbola angatahitsika ihany rano Jesosy afafontsika amin'ny trano misy atsika. Trano misy anao afafazo ny rano Jesosy. Afafazo ny rano Jesosy ny quartier misy anao, ny toerana misy anao, izay rehetra ampiasanao, ny sakafo hoaninao. Afafazo ny rano Jesosy fa maloto izao toerana misy atsika zao, izao fiainana misy atsika zao, ny atmosfera misy atsika feno loto.
Satana tena hoe manapoizina ny fanahintsika. Tsika tsy mahita satria tsika tsy mahita fa raha ny tontolon'ny ara-panahy dia tena raha hita ny tontolon'ny ara-panahy dia tena maloto. Fa tsika moa tsy mahita fa ny zavatra hitantsika maso fotsiny hitantsika. Ka zay nangatantsika ny rano Jesosy. Angatantsika ny rano Jesosy. Afafintsika amin'ny trano misy antsika, amin'ny toerana misy antsika, amin'ny alehanao, amin'ny toera iasanao, afafazo ny rano Jesosy. Fiarovana lehibe ho antsika ny rano Jesosy. Zay ny antony nanomboana azy tao azy fijaliana. Amen. Raha tsika mivavaka dia tsy ataontsika ambany zavatra ny rano Jesosy satria maro ny mivavaka nefa tsy manana fotoana mihitsy angataka ny rano Jesosy. Ko amin'izao fotoana izao tsika vavintsika ny atmosfera, ny quartier misy anao, tsy fantatrao na ny quartier misy anao misy mpamosavy, misy olona miamvote anao, tsy fantatsika zany. Tsika tsy mahalala, tsy mahafantatra fa ny tontolon'ny ara-panahy dia mahita. Mafantatra hoe misy zao olona tsy fantatsika efa mikontrôle ny fiainantsika. Tsisy afa-tsika eo amin'ny fanatrian'ny tompo dia ny tompo miditra tsehatra. Hitantsika Balama sy Balaka. Ny zanak'Israely tsy nalala hoe misy olona manozona azy ireo. Fa Andriamanitra niditra tsehatra. Niditra tsehatra satria zanany io. Ka tsika koa zanakan Jesosy. Misy tsy fantatsika ny ataon'ny sorcerie, ataon'ny marabou, ny franc-maçonnerie satria zay ny asan'izy ireo. Zay ny asa ataon'ny ampanaoviny satanan'izy ireo, manao mission izy ireo hanapotika ny ara-panahin'olona, indrindra ny olona tsy mivavaka. Ka tsika raha tsy eo amin'ny fanatrian'ny tompo dia ho resy, tena resy. Eo amin'ny fanatrian'ny tompo tsika dia ny tompo miaro atsika na dia tsy hitantsika maso aza zany. Amen. Afafintsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao. Jesosy malala mangataka ny ranao zay. Afafiko amin'izao trano izao Jesosy ny ranao. Afafiko amin'izao trano izao Jesosy ny ranao. Ny katikoay amin'izao trano izao Jesosy afafiko ny ranao Yahweh. Afafiko ny ranao Jesosy amin'ny tolam-baravarana, amin'ny toalette, amin'ny rano androna, amin'ny rano sotroina, amin'ny sakafo hohanina. Afafiko ny ranao Jesosy. Ny ra zanako Jesy Kaleba. Afafiko ny ra Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Afafiko ny ranao amin'izao trano izao, ny amin'ny plafond, ny atmosfera, ny amin'ny tany izay diavin'ny tongotro. Afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny ranao amin'ny fandriana, amin'ny akanjo, amin'ny kiraro, amin'izay rehetra ampiasaiko amin'ny asanao, amin'ny telefona, amin'ny televizion, amin'ny internet. Afafiko ny ranao Jesosy. Dia ranao mahery, dia ranao miaro anay, dia ranao mandrakotra anay, dia vany varavarana. Afafiko ny ranao Jesosy. Halleluja. Afafiko ny ranao Jesosy amin'izao immeuble zao, ny fondation zao trano zao. Afafiko ny rano Jesosy Kristy tompo. Afafiko ny rano amin'izao quartier zao Jesosy. Tsy fantatro ny olona amin'izao quartier zao, fa ianao mahita, ianao mahalala Jesosy. Satria hitanao mindray mpimaso izao rehetra izao. Jesosy malala. Ka ninona ny ampiasay izao na maso telo na maso efatra, ianao mahay manafona manajamba zany Jesosy. Ka tsy ahitanay fa ny ranao no mandrakotra anay. Ny ranao Jesosy afafy. Ny amin'izao quartier zao, ny ranao no afafy. Ny amin'ny toerana rehetra lehanay, any amin'ny toerana iasanay, afafy ny ranao Jesosy. Amin'ny fiara andehananay, ny amin'ny lalana andehananay, afafy ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao, afafy ny rano zanak'ondry, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy lay mahery, miaro anay, mandrakotra anay. Halleluja. Halleluja. Saotra Jesosy. Saotra ny amin'ny rano mahery. Saotra ny amin'ny rano mahery. Halleluja. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka, hifona ho an'ny ankohonantsika. Ny ankohonantsika mila vavaka, ny zanantsika mila vavaka. Mila vavaka. Ireo ankohonantsika ndray tampo amintsika ray aman-drenitsika mila vavaka. Satria ny devon'ny satana dia ireo ankohonantsika manodidina antsika no ampiasainy
no ampiasain'ireo ataony anapotika ny fiainan'ireo. Ireo mety tsy mahalala, tsy mahafantatra, fa isika zay mahalala, isika zay mahafantatra no miantso an Jesosy. Misy olo ambanga an'ireo ankohonantsika ireo, ifona antsika ny ankohonantsika, ifona ho an'ny zanantsika, indrindra ny zanantsika zay vao misondrotra ny taonany. Fantatsika ny fahavalo, ilay fahavalo-pandainga, fa manapotika ny fiainany aveniran'ny zanantsika. Ka tsika hidratsehatra tsika hivavaka hitolona ho an'ny zanantsika. Ao anatin'izay ihany koa fahafintsika ny ràn Jesosy amin'ireo ankohonantsika zanantsika ireo. Aleloia, vavaka tsika. Jesosy malalo, indreto izay mifona mibebaka ny ankohonanay, ny ray aman-dreniko, ny ray tapo amiko, ny zanako Jesosy, ny nieziko, ny cousin, ny cousine, ny manodidina ny ankohonako rehetra Jesosy any Madagasikara. Aoka Jesosy, ianao hijery an'izy ireo, jereo manokana Jesosy, arovo Jesosy ny ankohonako Tompo, am'fandriky ny Satana, am'fandriky ny fahavalo Jesosy. Mifona eto anatrehanao zay, am'izay rehetra ataony izy ireo tsy araka ny sitraponao, tsy fantatray Jesosy satria tany lavitra izay, tsy fantatray izay rehetra ataony izy ireo Jesosy, na any am-pianarana, na any amin'ny namany Jesosy. Ianao mahita, arovo ny zanako Jesosy, arovo ireo nieziko Jesosy, amin'ny fijangajangana, amin'ny fijejejona, amin'ny fitenenan-dratsy, amin'ny lainga zay matoran'ny Satana Jesosy. Jesosy mibebaka misolo ambanga eto anatrehanao, ireo ray tapo amiko zay mbola tsy mahalala anao, mifona Jesosy, mamindrafo Jesosy amin'ireo ray aman-dreniko, mamindrafo Jesosy, hazony mafy eo aminao, tany mafy ijoro aminao Jesosy. Zay rehetra mbola tsy mahalala anao, vangio Jesosy, afao Jesosy, Tompo malalo, mpamindrafo, mpamela heloko ianao. Maro amin'ireo kohonako mbola ivelan'ny vala Jesosy, maro amin'ireo kohonako mbola anatin'ny fisotroana toka, fijagajagada Jesosy malalo, mamindrafo Tompo, ao ny anatin'ny adiady, ao ny anatin'ny adiady, mamindrafo Jesosy, ao ny voafatotra Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ny ankohonako ireo. Misy olo ambanga Jesosy ny ankohonako, misy olo ambanga ny ankohonako Jesosy. Mamela ny heloko n'izy ireo Jesosy, mamela ny heloko ny ankohonako Jesosy. Afafiko ihany koa ny ranao Jesosy amin'ireo ankohonako ireo, afafiko ny ranao amin'ireo ankohonako ireo Jesosy. Ny ranao mandrakotra ny ankohonako, ny ranao mandrakotra ny ankohonako Jesosy. Ny zanako rakofa amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ireo nieziko, diovy amin'ny ranao ireo cousin cousinako, diovy amin'ny ranao ny ray tapo amiko, diovy amin'ny ranao ny ankohonako ray aman-dreniko. Ny ranao ikorina Jesosy amin'ny tokantrano tsirairay avy zay efa mana-tokantrano na ny mbola tsy mana-tokantrano, ny ranao andrakotra izy ireo Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny fitafipanan'izy ireo, ary ny anaran'izy ireo Jesosy malalo, afao any amin'ny fiainany tsy hita, fa afao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy Nazareta. Haleluia, amen, amen. Tsika moa zany eto zany dia hivavaka, misy vavaka zany ny takariva, dia ny sasakalina, dia ny maraina. Ny hariva dia combat spirituel manomboka amin'ny 12 hatramin'ny 3 maraina. Dia amin'ny 4 maraina koa mivavaka hatramin'ny 7. Izany hoe le vavaka ataontsika zany mandritra ny 3 andro, dia le 3 fois par jour, 3 fois par jour. Raha tsika ka maharitra, raha tsika tena maharitra, dia ho hitantsika ny herin'Andriamanitra hiasa amintsika, hisy fiovana ny fiainantsika, anadio antsika Jesosy, anova ny fiainantsika. Aleluia. Ka angataka amin'ny Tompo zany tsika hanana fahafahana mandritra an'izay 3 andro zay, manomboka androany ka hatramin'ny latsinainy maraindray amin'ny 7. Aleluia. Dia ny atoandro zany misy vavaka ny presque atoandro, sabotsy atoandro,
de lahady après-midi de vavaka ny firenena fotsiny tsika vavaka ny Madagasikara. Alléluia. Fa ny hariva de combat sy vavaka ny tenatsika ary ny ankonatsika. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika vavaka angatahantsika zany de ny ara-panahintsika. Ny ara-panahintsika zany mba tena anakaiky an Jesosy tsika. Ny fitomboan'ny ara-panahintsika. Nandray an Jesosy tsika zao efa firy taona tsika zay nandray an Jesosy. Ahoana ny fitomboan'ny ara-panahintsika? Mbola zaza ara-panahy ihany ve? Mbola eo amin'ny niveau bebe spirituel ihany ve tsika? Tokony misondratra ny fifandraisantsika amin'ny Jesosy. Ny intimité tsika miaraka amin'ny fanahy masina. Vakitsika ny Jaona toko 3. Jaona toko 3. Halleluja. Jaona toko 3 andiny 17 angamba zay angatahantsika zany amin'ny tompo hoe Jesosy hitombo ao anatintsika. Jesosy hitombo ao anatintsika fa tsika hiena. Itsika hietry le nofo zany hietry angatahantsika mihitsy zany hietry ilay nofontsika de Jesosy hisandratra amin'ny fiainantsika. Inona daholo le fitomboana ara-panahy? Jaona toko 4 Zafady. C'est-à-dire que Jaona toko 4 hatrany 7 izay hoe zay milaza hoe izy mitombo fa izaho tsy maintsy miena, tsy maintsy. Jesosy niteny hoe tsy maintsy. Toko 4 zany hoe obligatoire zany. Raha amin'ny français zany teny hoe obligatoire. Obligatoire ny fihinan'ny nofontsika, fietren'ny nofontsika, tsy maintsy. Fa le fanahy tsy maintsy misandratra. Raha tena tsika zany te hitombo, te handroso amin'ny fifandraisantsika amin'ny Jesosy, de le fanahy masina mila mitombo ao anatintsika. Mila mitombo. Ny finoantsika mila mitombo. Ny fitiavantsika an Jesosy mila mitombo. Ny famakiantsika Tenin'Andriamanitra mila mitombo. Ny fifadiakanina ataontsika mila mitombo. Ny vavaka ataontsika mila mitombo. Izay le hoe le fanahy mitombo ao anatintsika. Mitombo. De tsika mihena. Fa io tonga de hita foana hoe nitombo ara-panahiko tamin'ity volana ty na nitombo ara-panahiko tamin'ity taona ty. Ka ny angatahantsika zany zay zavatra zay. Alatsiny fa tsy hitako le Tenin'Andriamanitra fa fitadidiko azy Jaona toko 7. Ka ivavaka antsika zay ny angataka eto misaotra fanahy masina. Jaona toko 7 andiny 17. Izy tsy maintsy mitombo fa izaho kosa tsy maintsy mihena. Amen. Satria garanti io de Jesosy tenenao. Jesosy lay fanahy masina. De mila mitombo ao anatintsika Jesosy le intimité tsika miaraka amin'ny fanahy masina. Ivavaka tsika. Tompo Andriamanitra tsara indrindra o. Zany vavaka sandratra eny aminao Jesosy ao. De nitomboan'ny ara-panahynay, hitomboan'ny fifandraisanay aminao Jesosy ao, hitombo ny finoanay anao, hitombo ny fahatahoranay anao, hitombo ny fitiavanay anao Jesosy ao, hitombo ny famakinay ny teninao. Ka tena ho faly izay mamaky ny teninao. Ho hitanay misy zava-baovao rehefa mamaky ny teninao zay. Misy zavatra mivaingana omenao anay amin'ny fiainanay. Jesosy malalo. Aoka izany hitombo ao aminay Jesosy ao. Satria anao Andriamanitra de teny.
aoka hitomby ihany koa Jesosy ny fifandraisanay ianao amin'ny fifadikanina, afoy fotoana, afoy sakafo, afoy Jesosy ny zavatra rehetra no ny fanarahanay ianao satria sakrifisy no ampitombo ny fanahy masina ao anatinay. Ny nofinay etry, ny nofinay angina, ny nofinay tsy ho hita fa ianao Jesosy malalo. Koka ianao hisandratra amin'izay rehetra ataonay Jesosy. Ampianaro izay Jesosy ahifandray amin'ny fanahinao masina. Ampianaro ao Jesosy ahity ny fanahinao masina, ahifandray, ahiresaka, ahikolokolo ny fanahinao masina Jesosy malalo. Tompo malalo. Ka tsy olona tsony no atahorako fa ianao ilay Jesosy Kristy Tompo izay anarana eny amin'ny elo. Jesosy malalo, atomboy ato anatinay ny fitiavana anao. Ampitomboy ato anatinay Jesosy. Jesosy. Eno izany vavaka izany Tompo malalo. Eno izany vavaka izany Jesosy malalo. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Efa tsika mitombo ara-panahy dia tena hoe tsy te hiala amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Efa tsika zany te hampitombo ny ara-panahintsika dia tsy te hiala eo amin'ny Jesosy tsika. Tsy te hiala amin'ny fanatrehantsika. Tsapanao hoe voky ny fanahinao fa le nofinao mihetry. Ka amin'izay fotoana zany mila sakrifisy. Mila sakrifisy mahafoy ny zavatra rehetra. Mahafoy sakafo, mahafoy fotoana, mahafoy namana. Satria namana ihany koa anisan'ny sakana tsy afatsika mifandray amin'ny Jesosy. Raha ohatra fotoanantsika lanitsika amin'ny namantsika foana, miresaka foana dia tsy hisy fanahy masina hiditra zany eo amintsika. Amen. Fanahy masina mila sakrifisy ampitombo azy ao anatsika. Halleluja. Hivavaka atsika ny tenin'Andriamanitra izay omeny atsika amin'ity androandroany ity indray. Tenin'Andriamanitra izay ampaherezany atsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izay omeny fanahy masina atsika dia hivavaka tsirairay tsika amin'ilay tenin'Andriamanitra izay omeny. Ny vavaka zany mila mitombo ao anatsika. Mila mitombo le vavaka satria be dia be tsy mahavita mivavaka. Be dia be tsy mahavita mivavaka atsika na adiny iray efa tsy vitantsika. Dia ahoana hiadiantsika amin'ilay fahavalo satana? Le fahavalo satana hiadiantsika amin'izao fotoana izao dragon, serpent. Omaly ana hitazavako omaly. Tako serpent ngeza be. Izy lohany sarany serpent fa misy elatra be, dragon zany. Ka fomba ahoana zany hiadiantsika amin'izany? Tsika tsy feno hery, tsika tsy feno fanahy masina. Tsy feno fanahy masina. Mila le fanahy fito n'Andriamanitra izao senao. Mila le fanahy fito n'Andriamanitra hameno atsika. Hameno atsika. Halleluja. Amin'ny 12 atsika hatramin'ny 2 hatramin'ny 3. Zay afaka amin'ny 12, amin'ny 2, amin'ny 3. Combat spirituel satria amin'iny ilay fanahy ratsy no manafika, amin'iny ilay satana no manafika, amin'iny koa tsika no mitsangana. Ny maraina tsika tena hoe angataka tena hoe fafenony fanahy masina amintsika. Angataka amin'ny Jesosy tena ho feno ilay fanahy fito n'Andriamanitra. Ho feno anao fanahy fito n'Andriamanitra reo zany zasy ianao. Amen. Hivavaka atsika ho an'ny tenin'Andriamanitra izay horenesitsika, izay teneny fanahy masina amiko sy aminao. Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra. Eny Tompo malalo mangetahita sady ny teninao zay. Mangetahita satria te hihinana isakafo ny teninao satria izany no sabatra ny fanahy masina. Aoka ny teny rehetra izay hivoaka eto Jesosy. Ny teny rehetra izay alohaka ny vavanao eto Jesosy malalo. Dia tena hiainanay, ho ankatoavinay, ary ho ampiarinay amin'ny fiainanay Jesosy malalo. Ampianaro a Jesosy ahy ankatoa ny teninao. Ampianaro ahy ampiatra ny teninao Jesosy ao. Minitra, segondra mba tsy hisy ho very izay rehetra lazainao eto Jesosy. Koa mitenena aminay ianao, mitenena fanahy masina, fa voninkenao anao zay.
apetrao ato anatinay ny teny ka tsisy angalatra ao anatin'ny fonay ny teninao Jesosy malala. Ka hitombo zato eny eo amin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Dada. Amen. Haleluya. Atao mistera atsika satria mistera no vakiako farany Tenin'Andriamanitra zaraiko farany ary tiany ety ny fanahy masina ho zaraintsika mandritra ny 3 andro. Sy révélation be dehibe anatin'le Tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra. Vakiako ny Tenin'Andriamanitra Estera toko faharoa. Estera toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny farany. Estera toko voalohany, Estera toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny farany ary Estera tohizana amin'ny Estera toko fahatelo. Estera toko fahatelo rehefa hariva ka efa tsy amin'izao. Amen. Vakiako ny teny amin'aran'i Jesosy ny fidianana any Estera ho vadiny Asorosy. Rehefa afaka izany no nefa ny onona ny fahatezeran'ny Asorosy. Mpanjaka dia nahatsiaro any Vasty sy izay efa nataony izy ary ny efa nitsarana azy. Ka dia hoy ireo zatovin'ny mpanjaka izay nanompo azy, aoka ny mpanjaka hitadiavana zazavavy virjina tsara tarehy. Ary aoka ny mpanjaka hanendry olona any amin'ny isa-tokony eran'ny fanjakany rehetra. Dia aoka ho voriany ireny ny zazavavy virjina tsara tarehy rehetra ho ato sosana renivohitra ho ao an-tranom-behivavy amin'ny feny Hegay. Tsindrano ny mpanjaka mpifehy ny vehivavy ary aoka omena ny zavatra fidiovana izy. Koa ilay zazavavy sitraky ny mpanjaka no aoka hanjaka isolo any Vasty dia sitraky ny mpanjaka izany teny izany ka dia nataony. Ary nisy jiosy anankiray tany Sosana renivohitra Mordekay no anarany, zanaky Jaira, zanaky Seme, zanaky Kisy, avy tany tanànaky Benjamina, izay efa nentina ho babo avy tany Jerosalema tamin'ny babo izay nentina niaraka tamin'ny Jekonia mpanjakan'ny Joda izay nobaboin'ny Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilôna. Ary izy nitaizany Hadasa Estera izany, zanakavavin'ny rahalahy indrainy izay tsy nanana ray sy reny intsony, ary zazavavy dia soa sady tsara tarehy, ary noraisiny Mordekay ho zanany izy rehefa maty rainy sy reny. Koa noho ny reny teny mpanjaka sy ny lalàny, ka voavory tany Sosana renivohitra ny zazavavy maro ho amin'ny feny Hegay, dia mba nentina ao an-tranon'ny mpanjaka koa Estera ho amin'ny feny Hegay, mpifehy ny vehivavy. Ary nahafaly azy razazavavy ka nahita fitety eo masiny, dia nomeny faingana andra zazavavy ny zavatra fidiovany sy nanjara haniny, ary ny ankizivavy 7 izay voafantina omena azy avy tao an-tranon'ny mpanjaka, ary nafindrany ao amin'ny fitoerana tsara indrindra ao an-tranom-behivavy izy sy ny ankizivaviny. Nefa Estera tsy mbola nilaza ny fireneny na ny fianakaviany satria nopeperany Mordekay mba tsy hilaza izany izy. Ary Mordekay nitsangatsangana isan'andro teo alohan'ny kianjan'ny tranom-behivavy mba hahafantarany izay toetra ny Estera sy izay anaovana azy. Ary noho tonga ny andro hidiran'ny zazavavy tsirairay isan'andro tany amin'ny Asorosy mpanjaka, rehefa tapitra tamin'ny 12 volana, araka ny fomba fanomanana ny vehivavy fa tapitra tamin'izay ny andro fidiovany, dia 9 bolana tamin'ny diludiny sy miora, ary 9 bolana
tamin'ny zava-manitra. Sy ny zavatra sasany kosa fidiovan'ny vehivavy. Koa no nihiditra ao amin'ny mpanjaka ny zazavavy tamin'izany dia nomena azy izy rehetra nilainy hoentiny avy amin'ny tranom-behivavy ho ao an-tranon'ny mpanjaka. Tamin'ny hariva no nandeha izy ary ny maraina dia niverina izy ao an-trano faharoa nitoeran'ny vehivavy ho amin'ny feny sazegaza. Tsindrano lahin'ny mpanjaka mpitandrina ny vady tsindrano ary tsy mba niditra tao amin'ny mpanjaka intsony izy raha tsy tian'ny mpanjaka ka voatonona ny anarany. Ary efa tonga ny anjarany andron'ny Estera zanakavavin'ny Abihaila rahalandrain'ny Mordekay izay efa nandray azy ho zanany vavy idirany ao an-tranon'ny mpanjaka dia tsy nila na inona izy mihoatra noho izay notonon'ny Hegay tsindrano lahin'ny mpanjaka mpitandrina ny vehivavy. Ary Estera nahita fitia teo mason'ny olona rehetra izay nijery azy dia nentina ao amin'ny Asorosy mpanjaka Estera ao an-tranon'ny fanjakana tamin'ny volana 10 volana Tebeta izany tamin'ny taona 17 nanjakany. Ary tian'ny mpanjaka mihoatra noho ny vehivavy rehetra Estera ka nahita fitia sy sitraka teo masony mihoatra noho ny virjina rehetra izy ka dia nosatroany ny satro-bonatry ny fanjakana izy ka nampanjakainy isolo any Vasty. Ary ny mpanjaka nanao fanasana lehibe ho an'ny mpanapaka rehetra sy ny mpanompony dia fanasany Estera izany. Ary nanindry andro fifaliana ho an'ny fanjakana rehetra isan-tokony izy sady nanome zavatra araka ny fanomen'ny mpanjaka. Ary raha nisy virjina novoriana fanindroany dia nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka Mordekay. Nefa Estera tsy mbola nilaza izay fianakaviany na izay fireneny araka ilay nameperan'ny Mordekay azy ihany. Fa ny tenin'ny Mordekay dia nakatoavin'ny Estera tahaka ny fony izy mbola nitaiza azy ihany. Tamin'izany andro izany raha Mordekay nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka dia tezitra Bigitana sy Taresy roalahy isan'ny tsindrano lahin'ny mpanjaka dia ilay mpiambina teo am-baravarana ka nitady hamono any Asorosy mpanjaka izy mpanjaka. Ary fantatry Mordekay izany ka nambarany tamin'ny Estera vadin'ny mpanjaka dia nambarany Estera tamin'ny mpanjaka kosa izany araka nampilazain'ny Mordekay azy. Ary efa nodinina izany zavatra izany dia indro marina ka dia nahantona tamin'ny hazo izy roalahy ary nosoratana tao amin'ny bokin'ny tantara teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Amen. Jesosy fanamasina tarivo izay amin'ny teninao. Halleluja. Amen. Eto moa zany dia tantaran'ny Estera, Mordekay, mpanjaka ary Vasty izay efa nentsika tamin'ny Tenin'Andriamanitra afaka marina angambany. Ny Tenin'Andriamanitra nozaraiko momba ny Vasty. Vasty dia oharina amin'ny virjina adala. Tsy haiko na mbola ao iny video iny satria raha vao misy hira tafiditra zany dia matetika vonoiny YouTube. Alléluia. De Vasty de isany virjina adala zay tsy nahay nitondra ny voninahitra izay nomena azy. Tsy nahay nitondra ny voninahitra izay nomeny Jesosy azy. Ka mila mitandrina antsika satria tsika io ny olombelona mijery antsika, ny olona tiveny dia tsika jeren'olona hoe adala. Ny olombelona mijery antsika satria ny fijeriny olombelona tsy fijerin'Andriamanitra. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny teny Paoly zay amin'ny Koritiana voalohany hoe
fijerin'olona atsika zany hoe adala reo amin'izay rehetra ataontsika. Kanefa eo anatrehan'Andriamanitra atsika dia hendry noho ny fitadiavantsika andro manala azy, noho ny fanantonantsika azy. Tsika miantso azy minitra segondra dia izy no adala satria izay no heverin'olona atsika. Fa Andriamanitra nefa malala eo masontsika, misy voninahitra lehibe eo amintsika. Tsika mety tsy mahita an'izany, fa io étoile tsika io mamiratra be satria tsika manana an Jesosy dia ilay fanahy masina ao anatsika. Dia ilay fanahy masina, raha ohatra ka velona ao anatsika ilay fanahy masina, dia ilay étoile tsika hita eo amin'ilay androntsika. Ka io voninahitra lehibe io hitan'ny mpamosavy io, le ampiasain'ny Satana izay manana maso telo dia vao hitany fantany kristiana sandoka, fantany kristiana mandeha amin'ny fahamarinana, satria misy étoile mamiratra tsika tsy mahita fa izy ireo mahita. Ary hamono an'iny étoile iny hitantsika naterahan Jesosy, nisy étoile kintana fitarikandro mazava. Inona ny tanjon'ny mpanjaka niditra Satana tao Meroda? Hamono ny zazakely rehetra latsaky ny 2 taona, satria fantany fa misy étoile ngeza be dia Jesosy hanavitra ny olombelona. Izay ihany koa tsika io, misy kintana ngeza be amintsika dia mamiratra io kintana io. Ny Satana mahita an'io, reo agent reo mahita an'io, reo agent diable reo mahita. Ka aoka hitandrina atsika, tandremantsika tsara le kintana izay eny amintsika, ny voninahitra eny amintsika. Amen. Alleluia. Dia eto zany hitantsika zany amin'ny andiny voalohany io, teny Tenin'Andriamanitra rehefa afaka izany no efa nionona ny fahatezerany Asoro sy mpanjaka, tena tsara mivasity izy izay efa nataony izy ary ny efa nitsarana azy. Hitantsika Andriamanitra mampatsiahy misy zavatra mampatsiahy ilay Tenin'Andriamanitra fanahy masina mampatsiahy. Hitantsika Damaseva rehefa nanota, tezitra Andriamanitra ny sasehan'izy ireo tao Edena, nandroakan'izy ireo tao Edena, sa Edena. Fa nahatsiaro Andriamanitra ny Damaseva ka nampitafy azy ilay fitafiana akanjo, namboatra akanjo. Andriamanitra mihitsy namboatra akanjo nampitafy an'izy ireo noho ny fitiavany. Hitantsika ihany koa Kaina sy Abela, fa mbola nahatsiaro koa Andriamanitra any Kaina na dia namono Abela ary izy. Hitantsika Andriamanitra mpamindra fo, nanota ny zanak'Israely, fa mbola nahatsiaro foana izy ny zanak'Israely ka niverina amin'ny zanak'Israely dia nandray ny zanak'Israely izy. Eto mpanjaka dia hoaritsika amin'ny plasin'Andriamanitra, mpanjaka Asorosy. Ato raha mamaky an'ity Tenin'Andriamanitra Estera ity ianao, tsisy miantso an'Andriamanitra mihitsy ty anatin'ity tantaran'i Estera ity. Kanefa ny révélation anatiny dia manambara an'Andriamanitra. Tsisy voatonona ato mihitsy ny anaran'i Jesosy, ny anaran'Andriamanitra raha mamaky anao hatramin'ny farany. Kanefa kosa ny révélation anatiny dia tena manambara an'Andriamanitra, manambara an'i Jesosy. Mahagaga ny fiasan'ny fanahy masina dia nahatsiaro izy any Vasty izay nitsarana azy, ka izay fahatsiarovany izay no nahatonga azy namory. Miteny izy andiny faharoa, ka dia hoy ireo zatovin'ny mpanjaka izay nanompo azy, aoka ny mpanjaka hitadiavana zavavy virjina tsara tarehy. Efa fantany eny hoe izy afaka mitady satria izy mpanjaka, afaka izy mitady vehivavy ho vadiny. Amen. Takan'izay koa Andriamanitra amintsika, nahatsiaro izy ny fahotana rehetra nataontsika, fantany hitany, ka nanomezany zanan'ilay tokana ho faty izy olo atsika.
noho ny fitiavany atsika nahatsiaro atsika izy dia nalefa ny zanany, satria tafalatsaka amin'ny fahotana foana izy reto fa aleo ny zanako mihitsy alefako izy, anafaka navitra an'izy ireo. Amin'izay fotoana izay tsisy raha biby tsony alatsaka, tsisy nina tsony alatsaka afa-tsy ny rà Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Ka teto zany ty mpanjaka ty naniraka amin'izay hoe ndana avorio ny vehivavy rehetra. Vorio ny vehivavy rehetra izay tsara tarehy. Virgine. Inona ny virgine? Tao amin'ny firenena, tao amin'ny io firenena Sosana io. Dia naniraka ny fenigay tsindrolain'ny mpanjaka mpifeny vehivavy. Naniraka ny komandany rehetrarehetra izy dia nentina vehivavy rehetra tao amin'ny tsindrano-lainy dia tao amin'ny Hegay. Hegay ny andraikitra an'ireo vehivavy virgine reo. Tamin'izany fotoana zany moa fantatsika fa ny vehivavy tamin'izany fotoana zany dia tena hoe nanaja ny fahavirginany. Tsy ny lalaolaolaony zany hoe anao firaisana alohan'ny fanambadiana fa ankehitriny ilay satana, satria tena hoe efa manapotika ny tany ity izy dia efa tsy hita intsony ny saina amin'ny tanana ny vehivavy virgine amin'izao vaninandro antsika zao. Haleloia. Fa ny virgine teneny Jesosy amintsika eto dia le virgine amin'ny ara-panahy, fa virgine amin'ny ara-panahy atsika. Amen. Ny tady izay tena hoe tsara tarehy sy virgine izy eto dia nangonina tao amin'ny fireneny Sosana rehetra. Ankehitriny koa Jesosy dia manangona ny vehivavy virgine manerana an'izao tontolo izao, manerana ny fiangonana. Haleloia. Satria ao anatin'ny fiangonana misy ny hendry, misy ny adala, misy ny vary, misy ny tsiparifary. Ka eto zany Jesosy nanangona, satria mpanjaka asorosy noharina amin'ny Jesosy. Nanangona an'ireo vehivavy virgine reo. Iza mba vehivavy matahotra aho izy Jesosy? Iza ny vehivavy virgine mba azoko itokisana hoy Jesosy? Haleluia. Ka eto izy maniraka ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny mpanjaka, ny nanompo azy teo izay nirahany, izay notendreny andeha hanangona ny vehivavy eto, dia hoarina amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay irahany Jesosy ankehitriny, ampibebaka ny olona. Satria Jesosy tsy hoidina velona intsony ety ambony tany fa vita ny asany. Fa itsika mpanompony, itsika zanany no irahiny ankehitriny izay mpanompon'Andriamanitra. Irahiny hanambara ny fahamarinana, hanambara ny fahamasinana mba ho tonga virgine ny fiangonana. Maniraka izy an'ireny mpanompon'Andriamanitra reny mba ho tonga virgine tena atahotra azy, tena andeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ny fiangonana. Izay hoarina amin'ireto hoe ny rahany reto hoe hanangona ny vehivavy virgine, ary noentina teo Hegay izay mpitandrina ny vehivavy virgine. Tsindrolain'ny mpanjaka dia hoarina amin'ny pastera, hoarina amin'ny mpanompon'Andriamanitra na vehivavy na lehilahy. Moa ve tena mikolokolo an'ireny zanakitsika ara-panahy reny tsika tahaka ny nataony Hegay teto? Hegay teto dia tena nikarakara, tena niambina an'ireto vehivavy reto. Amen. Izay ihany koa no tadiavin'i Jesosy amin'ny mpanompon'Andriamanitra ankehitriny, no tadiavin'i Jesosy amintsika mpanompony, mba tena hikarakara ny ondry, handeha amin'ny tahotra an'Andriamanitra. Izay le virgine, tohizako. Ary eo ka omena ny zavatra fidiovana izy, koa izay zavatra sitraky ny mpanjaka anao ka hanjaka hisolo ny vasity. Dia sitraky ny mpanjaka izany teny izany ka dia nataony. Mitady olona Jesosy, mitady olona izy tena hoe olona andeha amin'ny tahotra azy.
nomena fidiovana reto vehivavy reto, nomena azy zay rehetra ny ilainy. Omeny Jesosy atsika zay rehetra ilaitsika. Omeny Jesosy atsika zay rehetra tadiavintsika. Fa ataontsika ahoana reo zavatra omeny atsika reo? Ataontsika ahoana? Toizako ny Tenin'Andriamanitra. Ary nisy jiosy anankiray tany Sosana renivohitra Mordekay no anarany. Zanaky Jaira, zanaky Simei, zanaky Kisy, avy tany taranaky Benjamina, zay efa nentina ho babo avy tany Jerosalema, tambabo zay nentina niaraka tamin'ny Jekonia mpanjakan'ny Joda, zay nobaboin'i Nebokadinezara mpanjakan'ny Babilona. Babo Mordekay teto. Mordekay dia fantatsika ny taiza an'i Estera, rahalainy rainy. Babo tonga babo tany amin'ny firenen'ny Sosana, babo tany Babilona. Kanefa na babo tany Mordekay dia olona natahotra an'Andriamanitra Mordekay. Tsy haiko hoe babo ninona ianao amin'izao fotoana izao. Inona ny zavatra mahababo atsika? Mbola babo n'izao fiainan'izao tsika. Mbola babo ny arena tsika. Kanefa kosa aoka ataontsika voalohany Jesosy, ataontsika voalohany Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Atahotra azy tsika tahaka ny Mordekay. Toizako ny Tenin'Andriamanitra. Ary izy nitaiza ny adasa Estera izany zanakavaviny rahalainy rainy, zay tsy nanaray sy reny intsony. Hitantsika ny fony Mordekay. Zanaky ny rahalany satria izy kambotry Estera. Fa ny raisy ny sahalany zanany. Itsika koa irahin Jesosy. Irahin Jesosy tsika. Hijery an'ireny kamboty reny. Hitaiza an'ireny kamboty reny. Misy any mila tsika. Misy any mitady atsika. Halleluja. Misy any tsy manan-kohanina. Misy any tsy manan-kitafy. Na miankona atsika ary. Misy amiankona ny raitsika, misy amiankona ny renitsika, mety misy any tsy mandia fianarana, mety misy any tsy manan-kohanina. Fa itsika andrasan'i Jesosy hijery an'izy ireny. Amiara-nofo zay. Amiara-panahy ihany koa. Miandry atsika izy ireny. Miandry atsika. Satria raha mamaky tsika ny Mateo 5:20 sa 7:20 izy, dia le nilazany ny fiavian'i Jesosy izay nitenenany tamin'ny ondry sy ny osy. Ny ondry takavanana, ny osy takavia. Ny ondry dia izay le namahana an'ireny sahirana reny. Nijery an'ireny narary tany amin'ny hôpitaly namangy an'izy ireny. Nampisotro ny tsy manana koa ny tsy manana, nanome hanina, nampitafy ny tsy manan-kitafy. Izay ihany koa takian Jesosy amintsika. Ny fahafolokarena tsy voatery ho an'ny pastera. Ny fahafolokarena tsy voatery ho amin'ny tranon'Andriamanitra ihany. Fa maro antanio ny tompo, antanio ny fanahy masina, sao dia amin'ny fianakavianao ihany tadiavin'ny tompo ho ampianao. Sao dia misy amin'izy ireny tadiavin'i Jesosy ho ampianao. Halleluja. Tahaka ny Mordekay eto, natsanga ny zanaky ny rahalany tezay. Mila manana fo tahaka an'izany tsika. Toizako ny Tenin'Andriamanitra. Razavavy dia soa sady tsara tarehy, ary niraisiny Mordekay ho zanany izy rehefa maty rainy sy reniny. Ny raisiny tahaka ny zanany. Tsy tahaka ny ankehitriny mandray miteza alaiko dia zaiko ty nefa atezaina ho mpiasa. Tsy eken'ny tompo zany. Mampalahelo amin'i Jesosy. Matoa izy raisinao tezainao dia raisy sahala amin'ny zanakao. Raisy sahala amin'ny zanakao. Zany olon'Andriamanitra zany. Zany virjina endry zany. Manana fo madio, fo feno fitiavana amin'ny olona rehetra. 9 koa noho ny reny tenin'ny mpanjaka sy ny lalàny ka voavory tany Sosona renivohitry ny zazavavy maro ho amin'ny Fenigay, dia mba nentina ao an-tranon'ny mpanjaka koa Estera ho amin'ny Fenigay mpifehy ny vehivavy. Tao koa Estera. Fa niavaka ty Estera ty. Miavaka. Misy foana ny miavaka.
Izay le hoe maro ny natsoina, maro reto virjina reto natsoina, maro ny fiangonana natsoina ankehitriny, fa vitsy amin'ireo no fidiana, vitsy amin'ireo no miavaka. Amen. Anisan'ny miavaka ve ianao? Anisan'ny miavaka ve za? Toizako le Tenin'Andriamanitra. Ary nahafaly azy razavavy ka nahita fity teo masiny dia nomeny faingana andrazazavavy ny zavatra fidiovany sy ny anjara haniny. Ary ny ankizivavy 7 izay voafantina omena azy avy tao an-tranon'ny mpanjaka, ary nafindra no amin'ny fitoerana tsara indrindra ao an-tranon'ny behivavy izy sy ny ankizivaviny. Alleluia. Alleluia. Nahita fity Estera teo amin'ny reo vehivavy rehetrarehetra reo. Nahita fity. Mahita fity ve tsika ao anatren'Andriamanitra? Maria nahita fity teo anatren'Andriamanitra, nisehoan'ilay anjely ka nitoetra tao anatiny Andriamanitra Jesosy, niditra tao anatiny satria nahita fity teo anatrehany. Lay cousine, ny cousine ny iza ty le ray Isabelle le niteraka ny John. Niteraka ny John. Nahita fity teo anatren'Andriamanitra koa izy. Nisehoana anjely Zakaria fa hiteraka ny John izy. Le fanahy masina ao anatintsika. Le fanahy masina satria hitondra olona feno fanahy masina izy ireo. Alleluia. Hitondra ny John izy. Nahita fity teo anatreny ihany koa ilay cousinany Maria sy anaran'i Jesosy. Fanahy masina. Amen. Tahaka an'izay koa renin'ny Samson. Mbola ny anjely koa niseho taminy. Nahita fity koa izy teo anatren'Andriamanitra. Moa ve hitantsika be dia be vehivavy virjina ao amin'ny Baiboly. Be dia be. Raha tsika mamaky ny Baiboly. Nahita fity ireo ka nitoeran'ireo olona izay ampiasain'Andriamanitra. Olona ampiasain'Andriamanitra zany olona feno fanahy masina. Feno fanahy masina Samson tany an-kibony reny. Feno fanahy masina John tany an-kibony reny. Feno fanahy masina indrindra moa Jesosy tao anatin'ny Maria. Mahita fity ve tsika? Amen. Aza ho isany fotsiny manara-dreny rano be fotsiny amin'izao fa ataovy izay hitanao fity eo anatren'Andriamanitra. Hiavaka. Hiavaka. Alleluia. Marie de iza ty Marta, iza nahita fity teo anatren'Andriamanitra? Marie. Satria teo amin'ny fanatren'Andriamanitra foana izy. Ataovy izay hitanao fity eo anatrehan'i Jesosy. Fa raha tsika miatase foana tsika zany hoe azafady amin'ny fomba fanazavako anazy zany. Izany hoe mitady fity amin'ny Jesosy zany. Ianao personnel no mitady an'i Jesosy. Ianao manokana mitady an'i Jesosy. Satria ny hidiranao amin'ny lanitra tsy miankina amin'izaniza. Tsy ratsy manao asan'Andriamanitra. Tsy ratsy mahavitanao mandeha manadio tranon'Andriamanitra, manao fahafolo-karena, mandeha mitondra manampy ny pastera, tsy ratsy zany rehetra zany fa tandremo. So de ny fanahinao voafatotra. So de voafatotra ao ny fanahinao. Satria tsy ny anaram-piangonana idirana amin'ny lanitra. Tsy ny anaran'izaniza idirana amin'ny lanitra. Amen. Ao ka hita fity eo anatrehan'i Jesosy tsika. Mila mahita fity eo anatrehantsika. Toizako ny Tenin'Andriamanitra. De nisy 7 voafantina. Hitantsika nisy virjina be dia be natsoina. Eto de oarika amin'le hoe fiangonana be dia be nantsoin'i Jesosy, be dia be maro. Vitsy no fidiana. Vitsy no fidiana. Be dia be ny vahoaka nanaraka an'i Jesosy 12 voafantina. Fa ny ray amin'ireo nivadika.
Maro no antsoina tamin'reto vehivavy reto, 7 no voafantina, 7 fa tsy izy rehetra reo 7 reo koa nefa no andeha ahitan' Jesosy. Halleluja. Ray am'ireo ihany no voafidy amin'izy 7. Mbola nentina amin'ny toerana tsaratsara indrindra izy ireo. Tandremo fa mety voalohany lasa farany lasa voalohany. Satria miteste Jesosy amin'izao vaninandro farany zao. Miteste atsika kristianina, mijery atsika kristianina ary tsaroa fa amin'ny tranon'Andriamanitra, amintsika fiangonana no hiarany fitsarana voalohany. Efa anatin'izany tsika eo. Amen. Ataovy ifandraisanao isan'andro amin' Jesosy. Ny fifandraisanao tamin'ny mois lasa, tamin'ny volana lasa, aza mpitoviana amin'ny fifandraisanao amin'ny volana ho avy. Mila foana, miezaka foana. Amen. Ny fifandraisanao tamin'ny taona lasa tsy ampitoviana amin'ny taona vaovao ty. Hoe mbola iny ihany, mbola ity ihany, de eo ianao de izay le hoe le voalohany lasa farany. Satria avy afara maro no miazakazaka. Ka ny fifandraisanao amin' Jesosy mila zany ianao, mila mifandray aminy foana isan'andro, mila miezaka foana, mitombo foana, zay le nangatantsika teo hoe izy mitombo, za mihena. Mila mitombo foana ny zavatra ara-panahy mba hampandroso anao amin'ny fifandraisanao amin' Jesosy. Marina ny tenin'Andriamanitra, tsy vita niezaka atsika io fa ny fanahy masina mahampy antsika. Fa itsika le miezaka hoe za Jesosy tena te hifandray aminao, ahoana ny ataoko? Miezaka anao de ny fanahy masina amin'izay manampy amin'izay ny fanahy masina. Arakaraka an'izay, zay le tsy mampalahelo ny fanahy masina ianao. Fa maro mampalahelo ny fanahy masina voalohany ihany. Mafana. Avy eo tsy mahavita mihaino feno fanahy masina intsony, tsy vita intsony. Lasa amin'izay manaraka ny fanao zao tontolo zao. Miverina amin'le zay fanalohany. Tandremo satria mifantina Jesosy amin'izao. Mifantina hoe iza no hendry, iza no virgine. Tena matahotra ty ahy. Anatin'izany Jesosy mifantina hoe ity ny eto amin'ny fanatrehako mandrakariva, ity ny matahotra, ity ny mibebaka isan'andro, ity ny tena hoe mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana, ity tena manana fitiavana. Jerena tsirairay izay no natao an'ny vehivavy reto, virgine reto. Nijerena tsirairay ny momba n'izy ireo. Jerena ohatran'izany tsirairay koa tsika eo, balance, misy balance ny fiainantsika. Misy balance. Halleluja. Misy fijoroa vavolombelona anankiray zay eny koa. Io mpanompon'Andriamanitra io napahitany Jesosy ny andro farany. Nasehon Jesosy azy ny guerre ho avy, ny ady izay hisy ety ambony tany. Maro ny firenena ho potika, ny tondra-drano hiakatra, ny rivo-doza izay mbola ho avy, ny aretina andringana izay mbola ho avy. Metsika zao fa tapitra tsika corona fa vita zay. Mbola hisy aretina ho avy. Tribulation tsika zao. Fitsaran'Andriamanitra mandalo an'izany tsika zao. Halleluja. Ka zay hitako hoe mamantina tsika, mifantina. Ahoana ma zany hoe tenin'Andriamanitra hoe manivana. Tengamba manivana Jesosy amin'izao. Manivana. Ka zay mandeha mitahotra azy ihany no arovany Jesosy manoloana an'izany zavatra rehetrarehetra zany. Mety ho izy tsika ela zany Jesosy zany, oviana ihany vao tonga Jesosy. Na za mety anao an'izay, ianao mety anao an'izany. Oviana Jesosy vao tonga, tsisy malala, tsisy afantatra afa-tsy ny ray ihany izy. Fa ahoana ny alalantsika azy ny zava misy ankehitriny. Tondra-drano tsy hita. Ny vola dolara zay hitantsika io, tsy ho hitantsika tsony io. Tsy ho hitantsika tsony io. Lasa ho iray
ny vola, ny fiangonana nasehon'Andriamanitra azy, ny fiangonana lasa ho iray. Ny fiangonana lasa ho iray. Fa fiangonana tsy ao Jesosy, fiangonana tsy avy amin'ny Jesosy. Halleluja. Satria hitsangana ny gouvernement mondial. Hisy fiangonana ikambana ho iray, fiangonana anankiroa zay malaza hitantsika amin'izao. Musulman sy ny katolika. Hitambatra reo. Ary maro ny kristianina, ny pastera hanaiko hoe ho iray ihany, fitiavana ane, miray. Tandremo. Tsy izay manao mitombotomboka i Jesosy niditra amin'ny fanjakany lanitra. Tsy izay miantso an Jesosy izy niditra any amin'ny fanjakany lanitra. Halleluja. Any miankoka amin'ny Masomaria dia andeha koa ianao zany ho any amin'ny fiangonana io. Nefa fiangonana tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Tsy hiditra amin'izany mihitsy, tsy hiditra ao mihitsy ny fanahy masina. Tsy afaka miharoharo amin'izany tsika. Halleluja. Nasehon'Andriamanitra, nasehon Jesosy azy zany. Reo rehetra reo izy mitranga, nasehon'Andriamanitra, nasehon Jesosy azy. Farany. Satria be dia be izy ny hitany zany le misy ny kristiana efa mamoy fo. Zay le teniny ao amin'ny Luka 7:20. Raha tonga izy ny zanak'olona moa ve hita ty finoana ety ambony tany. Ny tôbila hitany mijanona. Maizina ny tany. Tsisy jiro. Carburant. Tsy hisy. Halleluja. Farany efa diso fanantenana fiangonana raha mbola velona antsika amin'izany tsy fantatsika oviana. Tsy fantatsika na 2030. Tsy fantatsika na 2024, 28, 29. Tsy fantatsika zany. Jesosy irery ihany malala. Halleluja. Efa diso fanantenana chaos total izao tontolo izao. Ny tany izay ambolena tsy mamokatra intsony, maina. Hitantsika tamin'ny androny Josefa. Halleluja. Izay maina ny tany ka tsy namokatra intsony zany ho tonga zany. Tsisy antenany intsony ety ambony tany. Eo iseho ilay lehilahy nota. Anome fanantenana hoe anome lape fiadanana amin'ity tany ity, fa tsisy fiadanana zany intsony. Tsy hiverina amin'ny taloha intsony raha zao iainantsika zao. Eo amin'izay tena hoe efa tsy hitan'olona intsony natao. Hitany amin'izay le olona miakatra vitsy mitafakatra. Samy tsy malala antsika na hatratra an'izany na tsy mbola hatratra an'izany. Tsy fantatsika na ny taranaka antsika na hatratra an'izany. Fa nindray andro amin'ny tompo mety arivo taona. Halleluja. De hitan'le olona miakatra vitso izy. De misy balance eny an-tanan Jesosy. Mibalance ny fiainantsika, mibalance ny fiainantsika tsirairay avy. De hitany amin'le olona miakatra izy de avy eo misintona, misy zavatra misintona azy magnana ambany. Le zavatra izay mbola tiantsika mihoatra amin'ity zavatra ny tany ity zany de reny misintona antsika midina tsy ho tafakatra. De nanontany an Jesosy izy hoe na fananina ho izy reny olona reny izy tsy tafakatra. De inona ty balance aminao ty? Ty balance ty izy mipeze hoe ny fahotanareo ve? Raha ohatra ka hoe ny fahotana no tena hoe miakatra de tsy tafakatra ianao, tena hoe ambony tsy tafakatra. Mipeze, mibalance ny fiainanao rehetrarehetra. Ianao ve manana fitiavana? Ianao ve mahay mandefitra? Ianao ve ny kolokolo ny fanahy masina? Reny rehetrarehetra reny balance, misy balance amin'ny fiainantsika. Ianao ve nahavita nanomeny mahantra? Halleluja. Ianao ve nanana fotoanany vavaka, nanana fotoanany fadiana, ianao reny zany balance, misy balance daholo. Ka
Arakaraka ny reny zany ijereny Jesosy ny fiainantsika hoe hataiza le ny vie de sainteté anao, ny fiainan'ny fahamasinanao, satria reo raha vao mikôkôrda reo de zay le fahamasinana. Raha ianao olona be fitiavana, raha ianao olona mandefitra, ianao manana mandeha famarinana, ianao tsy olona tiady, ianao be de be manampy olona, ianao mamonjy olona raha misy sahirana, reny rehetrarehetra zay le fiainany fandehanana fahamasinana. Eo ihany koa fandehanana fahamarinana, mijoro amin'ny fahamarinana ve ianao, tsy nandainga, balansena daholo reny. Miankina amin'ireny ny vitsika sainteté-tsika, ny fahamasinantsika satria Andriamanitra masina. De eo ihany zay le ny fahatelo ina koa le lazainy fahatelo ina, ny tsy mampalahelo ny fanahy masina. Marobe tsy tafakatra satria mampalahelo ny fanahy masina hoy izy. Voalohany nandray an Jesosy izy nareo de misy tombo-kasen'ny fanahy masina. Nefa izy maro tsy mikolokolo ny fanahy masina tsony. Iza moa le fanahy masina? Jesosy le fanahy masina. Le hoe mikolokolo azy de le fandehananao mifahatahorana azy. Inona ny tiany, inona ny tsy tiany. De rehefa tsy tiany de mitandrina ianao na de hoe sarotra ara. Fa tsy mampitondra zavatra tsy zakantsika Jesosy. Amen. Alléluia. Ka izay zany hoe balansena ny fiainana ara-panahintsika io. Hatraiza ny niveau spirituel antsika. Hatraiza. Mivavaka ny hafa ve ianao, mivavaka ny marary ve ianao. Zany rehetrarehetra zany. Tizaka ny Tenin'Andriamanitra. Nefa Estera 10 tsy mbola nilaza ny firenena na ny fianakaviany satria nopeperan'ny Mordekay mba tsy hilaza izany izy. De ny faraika 12 ary Mordekay nitsangatsangana isan'andro teo alohan'ny kianjan'ny tranom-behivavy. Hitantsika zany fitiavan'ny Mordekay, teny manodidina eny foana izy. Tsy hoe fa any iny fa nandeha any de va vita zay. Ohatry izany mihitsy ny tokony hananantsika. Hoe misy olona apetraky ny tompo amintsika, misy olona mety hoe asain'ny tompo endraketantsika, ataovitsika amin'ny fitiavana. Amen. Fa na Mordekay teny ivelany tsy nandeha tany an-trano mihitsy Mordekay raha mamaky an'ity teo am-bavahady ny mpanjaka foana izy. Alléluia. Teo amin'ny fanatrehan'ny tompo foana izy. Nitsangatsangana isan'andro teo anoloan'ny kianjan'ny tranom-behivavy izy. Mba hahafantarany izay toetrany Estera sy izay anaovana azy. Hijereny ahoana ty toetran'ity zanako ty. Nefa izy ireo efa niaraka tao fa ela. Fa mbola tsy fantany eny ahoana ny toetrany. Zay tsika olombelona zay. Andriamanitra rery ihany malala ny toetrantsika io. Fantany atsipirian'ny toetrantsika. Fa na io ray aman-drenintsika io mbola tsy malala antsika manana hoe ahoana manana ny toetran'io zanako. Na zary mbola tsy malala tsara ny toetran'ny zanako. Mety ho fantatro ny sasasasany. Zay maha olombelona antsika limité. Zavatra hitantsika eo ihany ny fantatsika. Ohatra io zanako io zao. Ohatra io zanako mety hoe exemple raisiko ohatra hoe mangalangalatra. De iny ihany fantatro zany hoe mpangalatra ianao zao. Fa tsy fantatro ny anatin'ny fony ao. Jesosy malala ny fony ao. Amen. Ohatra zao hitan'olona ohatra zany zavatra kely ohatra ny zavatra eo izay mihitsy ny atsika. Misy zavatra kely negatif iny tonga de hita miharihary ny negatif iny. Iny hitan'olona. Iny ny avinavina de iny foana nentin'le olona miavinavina iny. Fa moa ve fantatrao ny fiainany ao? Moa ve fantatrao ny fony ao? Tsy fantatrinao. Tsy fantatrao io olona na miavinavina fa izy mety hoe mibebaka isan'andro izy mitady ny tavan'ny tompo. Tsy fantatrao ny mangalatra nefa indray andro any izy mety handray ny tompo sy Jesosy eo amin'ny fiainana. Alléluia. Ka zay zany hoe
mba halalany toetrany Estera. Sy izay anaovana azy, inona hitantsika le fitiavana tao anatin'ny Mordekay, tao ihany koa ny fitiavana Mordekay. Hoe atao ahoana ty Estera, ahoana ny hafarana. Tokony izany koa zany ny fitiavana asehontsika amin'ny olona izay eo akaiky antsika. Ahoana misy zavatra mahazo azy, misy problème izy, tsy avelantsika amin'izao. Non, tsy fiainantsika kristiana zany misy zavatra mahazo azy, sahirana antsika. Raha tsy hoe azontsika marina ny vaovaony hoe ok zao, ok amizay vao milamina ianao. Fa raha tsy fantatrao de mila ianao miantso azy, mila ianao manontany azy. Raha marika ny fitiavana zany. 12 anono tonga ny andro idiran'ny zazavavy tsirairay isan'andro tany amin'ny Asorosy mpanjaka. Rehefa tapitra tamin'ny 12 volana araka ny fomba fanonana ny vehivavy fa tapitra tamin'izay ny andro fidiovany dia 9 tamin'ny dilion'ny Simiora. Izany hoe mandritra ny herintaona izy ireo no fanina. Takan'izay koa ny fanarahantsika an' Jesosy io. Tsy vitany hoe androany nandray Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiaina koa de vita zay. De fa an Jesosy de tena fa miditra ny lanitra ao, lainga fampianaran-diso. Nandray an Jesosy ianao androany ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiaina, anao manomboka eo ny fiainanao maha-kristiana. Eo manomboka ny ady atrenao. Eo manomboka. Amen. No volavolainareo izay mahatonga antsika tsy ratsy makany am-piangonana, izay mahatonga antsika mandeha any am-piangonana, izay mahatonga antsika manantona pastera, ho volavolaina, ho ampianarina, ho ampahafantarina ny fahamarina sy fahamasinana. Fa lozany izay mpanompon'Andriamanitra izay tsy manambara ny fahamarinana. Maro mahafantatra ny fahamarinana fa tsy manambara ny fahamarinana. Satria matahotra an'ilay olona tariny hiala, matahotra an'ilay olona ho toriny fa tsy hivavaka ao intsony, tsy tsika mihitsy mitondra ny fanahy io fa Jesosy. Tsika fitaovana fotsiny ihany. Halleluja. Nahoana ny tsy ambaratsika ny fahamarinana? Nahoana ny tsy ambaratsika ny fahamasinana? Mitondra fanahy makaiza antsika raha tsy miteny ny fahamarinana? Makaiza. Na tsy eny le olona Jona mpanao batisa tany anevitra ny kikika. Maro nanantona azy. An Jesosy no miasa amin'izany fa ambarao ny fahamarinana. Ambarao ny fahamarinana. Maro ao am-piangonana tsy mahalala, maro ny tanora tsy mahalala, ankehitriny tsy azo ampiasaina ny kapoty. Azafady amin'ny fomba fiteny. Maro tsy mahalala satria ny mpanompon'Andriamanitra tsy miteny. Fiarovana. Sary maniraka zany le olona hanao le firaisana rofo alohan'ny fanambadiana. Ny kristianina, ny maha-kristianina atsika vita mariazy, vita vody ondry, vita soratra, fa zay misy ny firaisana ranofo. Tamin'ny tsy fahalalana tsika ok, fa vita zay tamin'ny tsy fahalalana. Fa rehefa nandray an Jesosy tsika, tsy intsony ny firaisana aranofo. Amen. Fa mahagaga ankehitriny tsy ambara ny fahamarinana, tsy ambara. Maro amin'izay ny tanora izay entina amin'ny fiangonana tafalatsaka amin'ny fijangajangana, mampiasa pilily. Mba fantatsika arieran'le pilily, plan satana. Hoe manaova firaisana ranofo fa ty azonareo hanina tsy habevoka anareo. Mamono olona sady mandika ny didin'Andriamanitra. Mamono olona. Tiako partager tsika le vidéo fa tena hita fanahy masina miteny, fanahy masina, zavatra tsieritrereto daholo zany zavatra zany. Le pilily. Raha vavy zao vetivety ny teny anazy, zaho tsy nahalala. Fa zany pilily zany tsy azo ampiasana ny kapoty, tsy azo ampiasana fa zaho vonetreto hoe ina zany ataoko rehefa zaho hiaraka amin'olona inana. Ianao efa nandray ho an Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainao, miandrasa manambady anao le olona vita mariazy de manao firaisana ranofo. Ka ahoana lalàny toetrany? Angaminy iny firaisana ranofo iny lalànao ny toetrany.
Tsy ino mitsy hitantsika ny fanajambany devoly ny tanora kehitriny. Itsika ny hoavin'ireo zaza reo, itsika ny hoavin'ireo tanora reo. Tokony hampalala ny fahamarinana amin'ireo tanora reo. Amen. Aditsika be deaibe raha ny Madagasikara, be deaibe ny zanatsika manao ny tsy fanao. Aiza tsika mpanompon'Andriamanitra? Aiza reseo amin'ny soany ratsy? Itsika no alefan'i Jesosy hanambara ny marina. Itsika. Inona ny antony andehanan'ny olona anakany am-piangonana? Inona ny andehanan'ny tanora mivory anao ny asan'Andriamanitra, mivory mihira, manao chorale, nefa samy chorale mifampisipa. Samy chorale mifampisipa. De tsy hita tsony ny marina, tsy hita tsony. Maloto ny fiangonana amin'izay maloto. Tsy saly mpanompon'Andriamanitra, tsy sa mitsy satria tsy azo tenenina zany, tsy azo tenenina. Misy ohatra tena miteny ohatra zany, tsy azo tenenina. Rehefa fanahy masina miteny tsy azontsika tapenana, tsy azontsika tapenana. Halleluja. Marina fa misy ny fahazazana ara-panahy. Raha mbola tonga injaza iny zaza ara-panahy, ronono fahanana amin'ny Paoly ny teny an'izany. Tsy mandany zany aho. Manomboka herintaona, miditra 2 taona, tsy ho zaza ara-panahy foana ianao. Nanomboka nidiranao ny vavaka ho zaza ara-panahy foana ianao. Dikan'izay anao mbola tsy nandray an'i Jesosy, tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao. Dikan'izay anao mbola tsy nandray an'i Jesosy, fa raha nandray an'i Jesosy ianao, marikoriko fahotana. Raha nandray an'i Jesosy ianao, marikoriko fahotana. Halleluja. Fa maro ny vavaka fa mbola tsy nandray an'i Jesosy. Mbola tsy nandray an'i Jesosy. Ka manaiky hampiasaina hanaovana an'izany. Ianao efa tepolo ny fanahy masina. Tepolo ny fanahy masina ianao, tsy mampiasa an'ireny intsony. Fandrika ny devoly reny. Fandrika. Asiana pikira 3 volana tsy miteraka. Asiana iny pikira 5 taona tsy miteraka. Fa makaiza iny zavatra iny? Ny devoly mitsy manala an'izy anatin'ny tranondrazanao ao. Le zaza tokony atenao, zaza iny tsy hainao hoavinao, hoavin'iny zaza iny tsy fantatrao mety ho mpanompon'Andriamanitra iny zaza iny. Tena maro raha manontany ianao amin'ny fiangonana, tanora amin'ny fiangonana, tena mety be deaibe. Ahoana zany? Tsy hanao firaisana zany? Ahoana zany? Eo misy ny zao fiarovana, misy tena mampalahelo, tena mampalahelo. Izay zany mahatonga mpiangonana le olona ho volavolaina andeha amin'ny fahamarinana. Tonga mpiangonana ny tanora, ny kristianina, ny zaza hampalalana ny marina mba ho tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa tsy takotakonanao, lasa idirana mpiangonana amin'izao lasa mandeha mamonjy fivoriana. Saran'olona andeha mamonjy fivoriana. Saran'olona andeha bureau ny fiangonana amin'izao. Fa tsy mampafantatra ny marina ny mpanompon'Andriamanitra. Hanay masina miteny. Ny volavolaina ny Estera reto vehivavy virgine reto. Ho feno, omena, ho diovina amin'ny diluily ny miora. Anadiovan'ny fanahy masina anao, diluily reto dia ny fanahy masina. Ho dioviny fanahy masina ianao, amantaonany. Tsy eo no eo. Amantaonany. Na miteny tsy fantatra aza, na inona ara, tsy maintsy manadio anao foana ny fanahy masina. Manasa anao ny tenin'Andriamanitra. Satria ny tenin'Andriamanitra dia fanahy masina dia ny tenin'Andriamanitra. Ka io tenin'Andriamanitra io no manadio atsika, manasa atsika. Volavolaina io tsika, karaha tenin'Andriamanitra tsy ambaratsika. Karaha tenin'Andriamanitra tsy toritsika amin'ny fahamarinana lalan'ireo tanora entsika, olon-dehibe entsika, zaza entsika reo mpiangonana reo. Raha tsy ambalalantsika ny marina, hoaiza. Fanahy masina raha voantsika tsy mitony fahamarinana, tsy hanatrika ao zany mihitsy. Fa ampianaran-diso no entinao, tsy hanatrika ao ny fanahy masina. Tsy hanatrika. Tsy vitany fotsiny izany manasitrana. Tsy vitany tsony
fotsiny hoe aleloia amen, tsy vitany fotsiny hoe za mahay mitory, fa omeo le vokatra, ampafantaro ny marina, mba ho hita ny vokatry ny fanahy masina eo amin'ny fiangonana entinao, mba ho hita le vokatra. Fa io hita foana, hita foana, hita foana io, hita amile olona tarinao le vokatra hoentiny, le fanahy hoentiny, le olona entinao ao, mahoana ny vokatra avokany. Halleluja. De volavolainy fanahy masina, volavolainy izy ireo diovina tamin'ny diluile, tahaka an'izay koa tsika diovina, diovina, Virjina tsika diovina, mandra-piavin'i Jesosy. Manaiky ve tsika ho diovina? Antanio an Jesosy ny fiangonana andehananao, antanio. Mila manontany fa tsy mandeha fotsiny. Mila manontany tsika, tsy hoe fiangonana rehetra de Jesosy ao. Non, tsia. Antanio Jesosy de Jesosy ampahalalana hoe ity ny andehananao. Ary enim-bolana tamin'ny zava-manitra sy ny zavatra sasany koa fidiovan'ny vehivavy. Mbola nisy enim-bolana eto satria amintsika zany amintsika raha mikompte ny 1ANDRO enim-bolana zay 6 mois. Fa eo anaty Tenin'Andriamanitra zay tsy fatatsika firy, mety aman-taona, mety ny taona, mety 5 taona, tsy fatatsika. Ka mandritra ny enim-bolana manaraka de ny fanadiovana an'izy ireo hitondra zava-manitra, hisy zavatra manitra eo aminao, zay le vokatry ny fanahy. Tsy hitondra fofona maimbo, fa hitondra fofona manitra. Zay le vavaka miakatra, tonga fofona manitra any amin'Andriamanitra, tonga fofona manitra. Halleluja, halleluja. Moa ve efa mitondra zava-manitra ianao? Raha tsika mbola mandeha maizimaizana tsy hitondra zava-manitra mihitsy. Dioviny fanahy masina tsika raha manaiky ho dioviny, de zay vao mamofona manitra. Tadidiko zay fijovolom-pelonan'le mpanompon'Andriamanitra ray zay koa hoe tany an-danitra izy nentin'ny tompo. De le voninkazo, misy anjely. De anjely zany sahala manao balance, de le balance atao akavia akavana, hitantsika le manosika zazakely reny, de mandeha le balance akavia akavana ohatr'izay. De kay le balance iny zany manivana le vavaka, le vavakan'le olona masina, mivavaka de miakatra le vavaka, de le balance sahalan'ny hoe manivana, sahalan'ny manivana le vavaka zany. De ze vavaka manitra zany, le vavaka kasitrahana zany le manitra, de manome voninkazo flera ao an-danitra ao. Halleluja. Nantany izy ahoana, inona ty tsy fantatra zany, de izy izy le anjely hoe io izy io anjely izy manivana le vavaka ny olona masina avy any ambany, avy any aminareo any izy de mahatonga voninkazo manitra be de be amin'ny jardin a paradisa. Halleluja. Ka ny vavaka ho antsika manao ahoana? Raha tsika mbola tsy voadio, tsy mandeha amin'ny fahamasinana sy fahamarinana, tsy hiakatra, tsy ho manitra iny vavaka iny. Halleluja, tsy ho manitra. Amen. Ny devoly no mitsena an'iny vavaka iny, de bloqueny. Nahoana ny vavaka ny Daniela no nidina mihitsy ny anjely hiady satria manitra le vavaka ny tena hoe akasitrahana. Tsy ny vavaka rehetra ny miakatra, tsy ny vavaka rehetra. Na zaza raha manota tsy hiakatra ny vavako. Halleluja. Samy miady ny ara-panahintsika eo amin'ny Jesosy mba ho isan'izay virjina hendry ho ampakarina. Reo izy le soldat Kristy. Tsika zao soldat. Tsika zao le soldat mivavaka andro manala. Tsika zao le soldat miambina tsy ho latsaka amin'ny fahotana. De amin'izay fotoana zay miakatra le vavaka ataonao, mitondra fofona manitra ao an-danitra ao, mitondra voninkazo, mitondra zaridaina manitra ao an-danitra ao. Halleluja. Satria misy qualité misy
be de be tsy io lanitra mety tsika mety refa tsika anjely sady de fleur ohatra zay fa be de be ny zavatra ao an-danitra ao. Amen. Toizatsika, halleluja. Ny andininy 4:20 tamin'ny hariva no nandeha izy ary noho ny maraina dia niverina izy ho ao an-trano faharoa nitoeran'ny vehivavy ho amin'ny feny sasegaza tsindrano lain'ny mpanjaka, mpitandrina ny vady tsindrano ary tsy mba niditra tao amin'ny mpanjaka intsony izy raha tsy tian'ny mpanjaka ka voatonona ny anarany. Mandeha amin'izay reto vehivavy reto isaky ny hariva jerena zany manatrika ny mpanjaka hoe iza no fidin'ny mpanjaka, de raha tian'ny mpanjaka izy de raha tian'ny mpanjaka zany izy de mijanona, fa raha tsy tian'ny mpanjaka zany izy de mandeha miala tao de tsy tononona intsony ny anarany. Halleluja. Eto Jesosy de rehefa eto zany Jesosy de rehefa manala anao mihitsy satria efa omeny le diloilo, efa omeny le zava-manitra anadio anao anasanao, nefa ianao tsy manaraka an'ireo de tena ho ratena mihitsy ny anaranao, ho vonoina mihitsy ny anaranao, tsy ho voatonona intsony ny anaranao. Halleluja. Tsy ho amiko tsy aminao anie zany. Eto de le fidirana amy efitrano mangingina Mateo 4:9. Vakitsika. Ito zanamaky ito tandroany meny fanahy masana ny révélation de tena hoe wow Jesosy tena miteny ianao. Amen. Satria ny fanahy masina no mireveletsika ny zava-miafina. Mateo 4:9 andininy 9. Fa ianao kosa raha mivavaka dia midira amy efitranonao ka rehefa voaridrinao ny varavaranao dia mivavaha amy rainao zay ao amy mangingina ary ny rainao zay mahita ao mangingina no hamaly anao. Halleluja. Niditra amy efitrano mangina satria andro alina no nandehanany reto vehivavy reto tsirairay manoloana ny mpanjaka. Mpanjaka eto de oharina amin' Jesosy. Manazava azy amin'ny ara-panahy aho fa tsy ara-nofo. Halleluja. Rehefa voadio ny fanahy masina ianao, rehefa miaraka amin' Jesosy ianao, mandeha amin'ny tahotra azy ianao, manana firaisana amin' Jesosy ianao. Zay le manana firaisana aminy. Halleluja. Io le vaditsika Jesosy. Eto vady ara-nofo Estera mpanjaka Asyrosy, fa vady ara-panahy de Jesosy. Vady ara-panahy Jesosy. Ka zany vadinao zao ao mangingina ianao miresaka aminy, ao mangingina ianao miteny aminy, niditra mangingina tsirairay reto. Fa ahoana vakiko tohizako le izy amin'ny 15. Ary rehefa tonga ny anjara andron'ny Estera, zanakavaviny Abiahela, rahalahy indrain'ny Mordekay, izay efa nandray azy ho zanany vavy idirany ao an-tranon'ny mpanjaka, dia tsy nila na inona na inona izy mihoatra noho izay notonon'ny Hegay, tsindrano-lahin'ny mpanjaka, mpitandrina ny vehivavy. Janiko eo. Vakiko indray mandeha le Mateo 4:9 teo satria misy zavatra ho azavaiko. 7 Mateo 4:7. Ary raha mivavaka ianareo dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny gentilisa, fatao noho ny hamaron'ny teny no hienoana azy. Ka aza manahaka azy ianareo fa fantatry ny rainareo zay tokony ho anareo raha tsy mbola mangataka aminy aza ianareo. Halleluja. Amen. Ireto vehivavy reto rehefa niditra tao mpanjaka, ny sasany nitondra ranomanitra, ny sasany nitondra beauté, nitondra inona tsy haiko toy ny inona daholo ny nentin'ireto vehivavy reto. Nanao talon, nanao sy ny sisa. Tsy vitan'izay. Fa rehefa tonga ao, ohatra zay manko le tsika rehefa mivavaka, tonga anatrika hiditra amin'ny tranonao mangingina zany. Entina le lista
Izay le lazainy Tenin'Andriamanitra hoe aza manao vavaka maro. Fa hainy Jesosy zay ho anjarantsika. Fantany zay ho anjaranao. Hanambady anao fa hainy Jesosy zany. Mila tranobe anao fa hainy Jesosy raha tsara ho anao meny anao. Fa aza manao vavaka maro. Lasa lista. Première lista, zaho tonga ingénieur. Deuxième lista, zaho hanambady vazaha. Troisième lista, zaho hananjanaka dimy. Quatrième lista anao ny entinao eo amin'ny Jesosy any hariva anao hivavaka. Zay le Tenin'Andriamanitra eto. Entiny eo daholo tsy vitan'izay miaraka amin'ny talon anao miaraka amin'ny lokomena anao andeha hivavaka. Zava-pona zany rehetrarehetra zany no Tenin'Andriamanitra. Amen. Izay no entinao amin'ny Jesosy. Zay vavaka zay. Jesosy ataova ingénieur zao. Jesosy ameo vady vazaha. Fa tsy hitanao le fanahinao, le ara-panahinao. Le ara-panahinao nefa efa voafatotra any amin'ny elo. Enao mbola mangataka le zavatry ny tany. Izay le vavaka maro. Fa hainy Jesosy zay ho anjarantsika. Fantany Jesosy zay ho anjarantsika. Alléluia. Aza manao vavaka maro. Manatona Jesosy amin'ny fanetretena. Manatona Jesosy amin'ny fanetretena. Midira mefitranao mangingina amin'ny alina. Tadiavo Jesosy, mando alia mivavaha, esory ny lokomena, esory ny makiazy, esory ny tisazy, esory ny talon. Tsy zany mihitsy ny eno Jesosy anao. Manetry tena, vehivavy virgine manetry tena ao anatrehan'i Jesosy. Aza belista eo anatrehan'i Jesosy rehefa hivavaka. Hainy Jesosy tsy mananasa aho, Jesosy eo anao mandamina an'ity fefa hainao. Jesosy tsy manambola, tsy manana ariary aho, fantatrinao ty Jesosy. Halleluja. Fa apetrako aminao, efa ianao mitratrehitra amin'ity Jesosy. Fa ny fanahinao ambeno. Ny fanako Jesosy hoe important. Estera niditra tao amin'ny mpanjaka, tsy nitondra ninina. Tsy nila ninina Estera. Ny fony nentiny teo. Halleluja. Ny fony nentiny teo amin'ny Jesosy. Zay koa ny tadiavin'i Jesosy amintsika. Ny fony nentiny teo amin'ny Jesosy. Anao a Jesosy, anao ny momba rehetra. Jesosy malalo. Ny vady, ny zanaka, ny vola, ny arena, ny ankohonako, ny asako, anao zany Jesosy, anao miregle an'izany. Fa ity a Jesosy eo, zay ny tadiavin'i Jesosy amintsika rehefa manantona azy. Afao amin'ny fahotana Jesosy eo. Afao amin'ny fijangajangana, le ara-panahiny voalohany indrindra ento amin'ny Jesosy. Zay le fotorotoro zay, mahalala ny fahadisoana, mahalala ny fahalemeny, ka hoentiny eo amin'ny Jesosy satria tsy vitany intsony. Fa raha izavatry ny tany ity ndesinao. La vie. La vie ane zany, azonao reo rehetrarehetra reo amin'izay, ahoana amin'izay ny ara-panahinao. Ny ara-panahinao aloha voalohany indrindra rehefa miditra ao amin'ny trano mangingina ianao. Vonjeo a Jesosy, antsoy Jesosy, vonjeo afao amin'ny fahotana Jesosy, tsy vitako Jesosy, za olona tezitra foana, za Jesosy eo be fosafosa foana, afao a Jesosy. Izay nidiranao mefitrano mangingina. Miainao anao Jesosy, miainao anao Jesosy. Zay le mangeta hita le fahamarinana. Amen. Misy clé na ny vavaka, misy clé. Fa tsy zay tiako hoentinao. Mpanjakana izy, mpanjaka Jesosy. Inona ny entinao manoloana ny mpanjaka? Ny friarianao, fa ianao tsara tare. Taka ny vasity. Za tena tsara tare. Tsisy taka. Izay no entinao amin'ny Jesosy. Esory reo rehetrarehetra reo manetretena eo anatrehany. Fanetretena. Mitala eo amin'ny mandoalia mibeba. Zay no tadiavin'i Jesosy amintsika ao amin'ny trano mangingina. Ao hitantsika ny vonatriny. Nahita ny vonatriny Estera. Manaraka ny Tenin'Andriamanitra ary Estera nahita fiteteo mason'olona rehetra izay nijery azy.
Dia nentina ao amin'ny asorosam-panjaka Estera ohatra ny fanjakana tamin'ny volana 10 volana Tebeta izany tamin'ny taona 17 nanjakany. Ary tian'ny mpanjaka mihoatra ny vehivavy rehetra Estera ka nahita fity sy sitraka teo imasony mihoatra ny virjina rehetra izy. Mihoatra ny fitiavan'i Jesosy azy, mihoatra ny virjina rehetra. Ka dia nosatroany satroboninahitry ny fanjakana izy ka nampanjakainy isolo any Vasite. Ary ny mpanjaka nanao fanasana lehibe ho an'ny mpanapaka rehetra sy ny mpanompony dia fanasana Estera izany. Ary nanendry andro fifaliana ho an'ny fanjakana rehetra isan-tokony izy sady nome zavatra araka ny fanomen'ny mpanjaka. Haleloia! Voafidy Estera. Marina fa samy manana ny fifandraisany amin'ny Jesosy ny tsirairay avy. Tsy toy ny fifandraisako amin'ny Jesosy ny fifandraisanao amin'ny Jesosy tsy fantatro. Ny fifandraisana teny de les relations personnelles amin'ny Jesosy. Fa nahita fitia mihoatra Estera. Le mihoatra mihitsy no tadiavo amin'ny Jesosy. Fa tena ho tsara, tena hoe mihoatra ao Jesosy ao. Tsy diranao ny hafa any, tsy diranao zay. Zay manko tena mahavoa antsika. Indrindra antsika kristiana, mahita ny hafa. Tsy fotoana intsony zao jerentsika ny hafa. Enanao kory koa ianona tandroany. Nahoanao koa ny fiainany ianona tandroany. Na tena kristiana marina no tsy mijery an'izany intsony. Amen. Nanino izy tsy nivavaka androany? Nisy tsonga tam-piangonana androany. Taiza izy, nandeha aiza izy, ohatra zao izy. Tsy anjarako, tsy anjaranao zany. Jereo ny sombokazo aminao. Eo mihandrinao, jereo aloha. Vao zay mijery ny hafa. Vitao aloha ny ianao. Vitako ny anahy, ny anahy tsy vitako. Ny hafa no jereko. Ny anahy tsy vitako. Ninona fahalemeny ihany dia anazy sy Jesosy mivavaka ho azy raha ohatra ka hoe asain'ny fanahy masina mivavaka azy, mivavaka ianao dia avelanao. Amen. Fa aza miditra amin'ny fiainan'olona. Aza miditra amin'ny fiainan'olona. Be dia be ny virjina tato. Virjina nofidiana no sivanina tato. Fa Estera tsy nijery hoe iry manao makiazy, za koa andeha hanao makiazy. Iry nitondra an'izao tao mpanjaka, za koa andeha. Non, tsia. Nandeha izy araka ny fony ny fitadiavany, zao ny hitadiavako an'izao zotra zao. Nahita fity izy, niavaka Estera, niavaka. Mba hiavaka koa zasy ianao eo anatrehan'i Jesosy. Manomboka izao, mba tena ho miavaka izasy ianao. Ho virjina endry eo anoloany. Natao ny fanasana nangotrakotraka. Haleluia. Ahoana izy ny Tenin'Andriamanitra? Raha misy mpanota ray mibebako izy dia fifaliana ao an-danitra ao. Mifaly ao an-danitra ao. Mieritreritra antsika mety indraindray efa manompo tsika sansisa manao santobo be dia efa hoe fa voasoratra ny anarantsika an-danitra ao. Mety mbola tsy voasoratra ny anarantsika tsy fantatsika. Mety voafafa ny anarantsika tsy fantatsika. Fa rehefa amin'ny fotoana tena ny bebahantsika ka tena andehanantsika mifamarino fatahoran'Andriamanitra. Faly Jesosy satria nanavoan'ny fifandraisanao amin'ny Jesosy ianao voasoratra ny anaranao. Fifaliana be ny ao an-danitra ao. Fety be, fety. Ka nataon'ny mpanjaka teto. Amen. Eto amin'ny farany, 9:10. Ary raha nisy virjina novoriana fanondroany dia nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka Mordekay. Nefa Estera tsy mbola nilaza izay fianakaviana izay fireneny arak'ilay namemperan'ny Mordekay azy ihany. Fa ny teny Mordekay dia nankatoavy ny Estera tahaka ny fonizim-bola nitaiza azy ihany. Mbola nisy famoriana virjina indray. Hitantsika Jesosy be fitiavana. Tsy reraka izy. Tsy reraka. Mamory foana, miantso foana. Hoe ndao, midira mbala. Haleluia. Dia adiniko ilay teny teo hoe 7:10 hoe ka dia nosatroany ny satroboninahitra izy. Satroboninahitry ny fanjakany izy ka
mpanjakainy izy olo any vasity. Rehefa antsika mahita fiteona trehan Jesosy, efa antsika manao izay sitrapony, satroany satroboninahitra ry ava-malara. Satroboninahitra ny Jesosy ny antsika. Izay mahatonga azy miteny ao amin'ny Apokalipsy 7:1-10, ho avainganao tany mafy izay anananao, mba tsisy hiaka ny satroboninahitra. Mahasarotiny any Jesosy, mahasarotiny azy satria satroany satroboninahitra tsika zanany satroany satroboninahitra, mitondra ny voninahitra ny Jesosy eny antsika, mitondra ny voninahitrany fa tsy fahafambaraka. Haleluya. Ka saintsika mitana mafy le satroboninahitra izay omeny antsika. Mahavirjina endry anao, tazony mafy izay fanananao, tany mafy Jesosy izay fanananao, mba tsisy haka ny satroboninahitra anao. Ainy devoly mankanio, ainy devoly mandombaka anio, efa tsy haitsika ny mandeha araka ny sitrapony. Aoka irearea antsika amin'ny satroboninahitra omeny Jesosy atsika. Aoka irearea, aoka irearea amin'ny satroboninahitra omeny atsika, ho tazomitsika mafy. Ola satrona ny satroboninahitra zany, ola misy valera. Ahoana ny satrona ny satroboninahitra atsika raha tsika tsy mitory ny fahamarinana, raha tsika tsy sahy mijoro ny marina, raha tsika mbola milalao fahotana, tsy azo le satroboninahitra mihitsika. De ny ety an-tany tsika efa mitana an'io satroboninahitra io, de ny mbola ety an-tany hatrany an-danitra, mba tsisy haka ny satroboninahitranao izay nomeny Jesosy anao. Haleluya. Farany 18 tamin'izany andro izany, raha Mordekay nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka, dia tezitra Bigitana sy Taresy roa lahy isan'ny tsindran'ny mpanjaka, tsindran'ny lahin'ny mpanjaka, dia le mpiambina teo am-baravarana ka nitady hamono any Asorosy mpanjaka izy. Ary fantatry Mordekay zany ka nambarany tamin'ny Estera vadin'ny mpanjaka. Dia nambarany Estera tamin'ny mpanjaka kosa izany araka nampilazainy Mordekay azy. Ary efa nodinina izany zavatra izany, dia indro marina ka dia nahantona tamin'ny hazo izy roa lahy, ary nisoratana tao amin'ny bokin'ny tantara teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Haleluya. Révélation men'ny fanahy masina, dia magaga fanahy masina miteny amintsika arakaraka ny fifandraisanao amin'ny Tompo, arakaraka itadiavanao amin'ny Jesosy, Satana tsy faly. Arakaraka nandratan'ny Tompo anao, tsarovo izay zavatra zay. Raha misy isonitra niveau spirituel anao, tsarovo fa misy ataka ao zay miandry anao. Amen. Mitombo ianao amin'ny fanarahana an Jesosy, tsarovo fa tsy maintsy misy ataky izay ho lalovanao ao. Kanefa kosa raha maharitra tsika, raha mijoro tsika, dia ho resy izany. Izay nahazo an'i Estera teto, izay mahazo antsika ihany koa. Satria nijoro amin'ny fahamarinana Estera. Satria nahazo ilay satroboninahitra Estera, tonga le fahavalo Satana, dia reto tsindran'ny lahin'ny mpanjaka teo, dia ireo ampiasain'i Jesosy ihany no ampiasain'ny devoly. Mila mitandrina tsika, mila mitandrina, satria mpiambina reto. Izany hoe mpiambina zany zay mpanompon'Andriamanitra. Ny mpiambina teo ihany ny ray tsy kombakomba, nanana an'le fahatezerana, niditra tao anatin'izy ireo Satana, niditra tao anatin'izy ireo, dia le fanahy fahatezerana ka andeha hamono. Ny fahatezerana rehefa tonga, soit ianao mandeha hamono olona, soit ianao andeha misavy olona, soit ianao manana rakiny amin'iny olona iny, ny fonao ratsy dia mitady zavatra hamonoana an'iny olona iny, mamono olona. Zay maharatsy le fahatezerana rehefa tsy voatazana atsika. Ka nampiasain'ny Satana reto roa lahy reto,
andeha hamono ny mpanjaka. Eto mpanjaka zay efa notenentsika de Jesosy. De Jesosy de fanahy masina. Ka ny hovonoin'izy ireo de le fanahin'Andriamanitra tao mestera. Satria ny vaditsika zay pakatratsika de Jesosy. Ny vaditsika ra-panahy de le fanahy masina io ny vaditsika. Izy miresaka amintsika foana io. Satria hitany reto, hitany devoly, hitany satana eto fa misonitra amin'ny avidiavo Estera. Nahazo le satro-boninahitra Estera. Everitsika mahafaly ny satana tsika, voasoratra ny an-danitra ny anarantsika. Everitsika mahafaly ny satana, idiratsika amin'ny fanjakany lanitra. Izay mahatonga mpanompon'Andriamanitra maro lavo, izay mahatonga kristiana maro lavo rehefa tsy miambina sy tsy mitandrina. Na diso pakely tsika efa tanan'ny satana. Kely satria tery ny lalana, tery. So tsika voafitaka, tery. Ka ny tanjon'ny satana de hamono atsika. Ny tanjon'ny satana de hanala le satro-boninahitra, hanala le fanahy masina ao anatintsika. Ka eto izy de ny hamono an'ny mpanjaka vadiny Estera, hamono an'i Jesosy zay ao anatin'ny Estera. Fa inona nataony Estera? Halleluja. Eto Mordecai nahare. Nataony tompo fitaovana Mordecai, nataon'Andriamanitra fitaovana Mordecai. Mordecai eto raha miara-nofo de rainy ny taizany Estera, fa miara-panahy de anadahiny ara-panahy. Zany hoe mpiravavy mpianadahy ao amin'ny tompo. Mpianadahy amin'ny tompo, zany hoe mpianadahy amin'ny tompo izy Estera. Izay mahatonga atsika, raha atsika miara-mivavaka, mpiara-manompotsika, raha revelen'i Jesosy zavatra anao aza tazominao anao. Revelen'i Jesosy zavatra anao ny raha vavinao, ny anadahinao miara-manompo aminao. Ambarao aminy satria ireo ny tenenin' Jesosy amintsika, reo ny fianakaviako izy Jesosy, reo ny raitapo amiko, reo ny raiko, reo ny reniko. Amen. Karaha reo ny raitapo amintsika sy anadahintsika sy raintsika. Moa ve raha revele ambaran'i Jesosy amintsika le zavatra ho tanantsika ao atsika? Mila ambara atsika. Misy ny zavatra azontsika ambara, misy zavatra tsy azo ambara. Fa matoa naseho ny ariary tamin'ny Mordecai de mba hirevelen'ny Mordecai, ahitany Mordecai ka hanambarany an'i Estera, ka mba hijoro an'i Estera, mba hitsanganany Estera hivavaka. Ka teto zany de hitan'ny Mordecai de nanambara tamin'i Estera Mordecai. Izasy anao ihany koa, misy zavatra ambaran'ny tompo anao. Mety hoe manofy anao mahita fahintana anao, hitanao io ravavy io, fa misy ohatra hoe bibilava manenjika azy. Ambarao azy. Esprit hamono azy zany, devoly hamono azy zany, ambarao any mba hitsanganany hivavaka. Halleluja. Mba hitsanganany hiady ao anatrehan'Andriamanitra hoe hiadiny. Izay nahatonga ny Mordecai nyteny hoe misy olona roa lahy ato mitady hamono ny mpanjaka. Tany amin'ny Estera izy. Estera nitsangana nandeha niteny tamin'ny mpanjaka. Izay ihany koa nataontsika rehefa misy ny fahavalo hamono atsika. Mitsangana atsika mitaraina any amin'ny Jesosy. Mitsangana atsika mitaraina any amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Iza ny mpanjaka atsika? Jesosy. Antsika no mitaraina. Fa Jesosy hiditra tsehatra hanamarina an'izany. Marina tokoa ve zany? Misy tokoa ve zany? Hamarin'i Jesosy zany maniraka ny anjeliny izy. Na izy vatantenany mijery, marina tokoa ve zany? Fa raha marina satria Andriamanitra mpitsara marina izy, de ho vonoiny ny fahavalonao. Izy mihitsy no hiditra tsehatra hamono ny fahavalonao. Halleluja. Tahaka ny nataony tany Estera teto, niditra tsehatra izy namono anreto roa lahy reto satria no hamarinina marina tokoa le zavatra. Halleluja. Satria mpitsara marina ny tompontsika. Marina tokoa fa hamono ilay fanahy, ilay vadiny Estera reto fahavalo reto. Ka nizaniza raha ianao le manana ny Jesosy tompo sy mpamondra amin'ny fiainanao, ianao mandeha mitahotra an'Andriamanitra, nizaniza mijoro fahavalonao, mitsangana. Zay le anaovantsika combat spirituel, zay ny anaovantsika délivrance, zay mahatonga antsika mandroaka ny devoly ny asan'ny maizina rehetra mba hiditra tsehatra. Itsika ve manao an'io? Tsy tsika mihitsy io. Nahoana antsika mivavaka mandroaka devoly? Milefa le devoly, tsy tsika, tsy noho itsika, fa noho ny fanahy masina ao anatintsika, noho ny Jesosy miditra tsehatra mamono an'izy ireny.
androka an'izy ireny. Amen. Koa tsika tahaka ny vehivavy Estera zay nahery, vehivavy nahery Estera. Haleluya. Ka nizaniza miseho hamono ny ara-panahytsika, nizaniza mitsangana ahafaty ny fanahy masina ao anatinao, de ilay vadinao mitsangana tsoy Jesosy, mitsangana tsoy Jesosy, fa ho avy izy hamonjy ianao. Amen. Aza manainaiky fotsiny amin'izao hoe zao ty namako ty ohatry zao ty, nefa hamono ny ara-pananao, efa hitanao fa hafaty ny ara-pananao. Mitsangana mijoroa toero ny devoly de andositra anareo izy ny tenin'Andriamanitra. De voninahitra ho an' Jesosy rery ihany, ho azy hatramin'ny indrindra ao mandrakizay. Amen. Lava ny tenin'Andriamanitra fa mahatsara atsika, satria ny Tompo de mirevele atsika foana ny zava-miafina mba afataratsika ny fiainana ara-panahytsika. Voaraitsika ny tenin'Andriamanitra teo, entsika ny teny rehetra nomeny fanahy masina teo hivavaka atsika, nentsika mbavaka de mba ho isan'ny virjina endry zasy ianao, ho isan'izay voafantina ary hita fity ao anatrehan'i Jesosy, ary hisatroka le satro-boninahitra ny fiainana atsika. De ny mbola etitsika de efa ho satroran'i Jesosy anio, satro-boninahitra eo. Ho isan'ny vehivavy hijoro amin'ny fahamarinana, ho isan'ny vehivavy hanambarany fahamarinana, ry havana. Jesosy ny manandratra atsika, tsy tsika mihitsy. Arakaraka ny tenin'Andriamanitra zay farany toritsika teto, arakaraka ny fiandrasantsika azy, ny fahatokiana hoe mahatoky tsika miasa metrahany atsika, de zay ny andratan'i Jesosy atsika. Olona manana firaisana amin'i Jesosy tsika, izy ny vaditsika, zay ny andratan'i Jesosy atsika. Mahafoy ny zavatra rehetra atsika noho ny fitiavatsika azy, zay ny andratan'i Jesosy atsika. Amen. Mba ho isan'ny voafantina atsika satria kely sisan'ny fotoana. Na de tsy fantatsika ho vina Jesosy ho avy, tsy fantatsika ho vina atsika miala amin'ity tany ty. Ka isan'ny voasoratra any an-danitra ve ny anarako sy ny anarana. Hivavaka atsika. Ianao mahalala zay rehetra nanandrify anao tamin'ny tenin'Andriamanitra teo, ianao mahafantatra, de ho ento amin'i Jesosy. Haleluya. Andriamanitra Tompo tsara indrindra o, saotra indrindra ny amin'ny teninao, ny amin'ny afatra nomenao tamin'ity andro androany ty. Eny Tompo malala tianao tokoa izahay, tianao zay mba tenao vehivavy virjina matahotra anao, tahaka ny Estera Jesosy. Mba ho isan'ny voafantina izay Jesosy malala hiditra amin'ny fanjakanao, mba ho isan'ny voafantina izay hitory ny fahamarinanao Jesosy. Tsy havilivily ny fampianaran-diso, tsy havilivily ny fampianarana tsy izy, fa halala ny marina. Ka ny marina hanafaka ny tsy handevo ny ota Jesosy malala. Jesosy ampianaro izay hainy sitraponao, ampianaro izay andehan'ny fahamarinanao Jesosy malala. Tompo malala, volavolay ny fanahinao masina izay Jesosy. Ataovy anaiky ny famolavolahanao, ny fanamboaranao Jesosy malala. Ho isan'izay ho voafantina, ho isan'izay hisatroka ny satro-boninahitra amin'ny fanjakanao Jesosy. Ka tena mifaly ianao mijery anay, ahita fity eo anatrehanao zay Jesosy, ary ny anaranay voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy. Ka tsisy hamafy an'izany, Tompo malala. Jesosy malala, aroviko izay Jesosy malala, arovy izay tsy ho voarebirebiny izao fiainana izao Jesosy malala, ka hiala amin'ny fitiavana anao Tompo malala, arovy izay Tompo malala. Nakofo ambany elatrao mandrakariva Tompo malala. Jesosy tianay tokoa ianao, tianay ianao Jesosy malala. Irinay foana ny eo anilanao, irinay foana ny eo akaikinao Jesosy malala. Ka ampianaro tahaka ny Estera zay Tompo malala, ahafoy ny zavatra rehetra, ahafoy ny fitiavam-bola, ahafoy ny fitiavan-karena, ahafoy Jesosy fotoana, ahafoy Jesosy ny fanaon'izao tontolo izao, ny lamodin'izao tontolo izao, ahafoy sakafo, ahafoy hanina, ahafoy na ny manodidina anay aza Tompo malala.
ka hatolotra ianao anao tanteraka ny fiainanay Jesosy ka tsisy afaka hanjaka ao anatinay fa tsy anao irery ihany Tompo malalo satria anao le vady apakatra anay dia izay aloha ampakarana Tompo malalo misaotra tamin'ity teninao tamin'ity andro androany fa nampahery anay nampijoro anay mampiova anay Tompo malalo ampianaro mandrakariva izay mba izanay mitoetra amin'ny fahamarinao sy ny fahamasinanao misaotra dada malalo dia laza voninahitra anao izay tramotaona indrindra aro mandrakizay misaotra Jesosy amen. Alleluia. Saorantsika Jesosy tamin'ny teniny tsika moa anatin'ny fifadikanana amin'izao mandritra ny 3 andro dia rehefa mifady hanina dia tandremana ny lela, tandremana ny maso, tandremana ny sofina satria zava-poana ny fifadikanana ataontsika raha ohatra ka tsika mbola be resaka, tsika mbola be maro zavatra jerentsika fa mitokana zany hoe mifady hanina zany tena hoe mitokana amin'ny rehetrarehetra. Alleluia. Tsy miharoharo mba hiarovanao zany ny tenanao mba havita hatramin'ny farany ny fifadikanana ary ihany koa ameno ny Tompo anao hery azonao hery vaovao zany. Alleluia. Anaraka ira fiderana tsika dia aorian'izay tsika hanolo tena dia raha riva ny fotoanantsika amin'ny 12 ihany koa satria mitohy ny vavaka ataontsika zany mandritra ny 3 andro. Raha ianao manana faharetana dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra fa hidina meno anao. Alleluia. Saotra Jesosy. Alleluia. Melody benediction, un son de merveilleux, les anges l'amour qui nous sauve ton nom. Chante avec moi, mélodie bénie du ciel, un chant de merveilleux, tous les
Qu'une seule voix s'élèvera, ton nom. Ta puissance, oh Jésus, toi tu sais ça. Remplis l'univers, ton éclat et ta splendeur, ta beauté sans le corps, l'univers, tu es digne de louange, Jésus. À l'agneau de Dieu, assis sur son trône, il règne jamais. Éternel, Dieu de l'univers, te louange, honneur et gloire à l'agneau de Dieu, assis sur son trône, il règne jamais. Éternel, Dieu de l'univers, te louange. Allah, oh Dieu, assis sur son trône, tu règnes jamais. Éternel, Dieu de l'univers. Oh merci Jésus. Tu es digne, tu es digne, Tu es digne, tu es Papa. digne de Tu es mon digne, Jésus. adoration ce soir. Tu es digne, Papa. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne, Papa. Tu es digne, Seigneur. Il est digne, Jésus. Tu règnes à jamais, Papa. Tu règnes à jamais, Jésus. Tu règnes à jamais, Seigneur Jésus. Tu règnes, Jésus. Gloire à l'agneau.
alohan'ny hidirantsika amin'ny fanoloran-tena satria mila manohy tena ho an'i Jesosy tsika, mbola dera ihany tsika ny Tompo alefako ty hira ty hira anankiray hirako ty fanomezantsika voninahitra an'i Jesosy. Andrea. Kapuina ipiara taniataka nandusita izilai Jesus1ANDRO yaminini alinini namadi andazi no sambudina kapuina nipiara taniataka nandusita izilai Jesus 1ANDRO Sota Jesus no taraina easy no kapuina easy no fatina tiro no sonho maro yari tani ma fatau kalari o famundena exalto tu sarai na easy no kapoi na easy nyataka para volta tinka yari sarima fitau kalvari o famundena exalto tu Taminini alinini wajaruvanazi yakami pianata nitukana nizakari mafi nyadireri izilai Jesus 1ANDRO Taminini alinini wajaruvanazi yarakami pianata nitukana nizakari mafi nyadireri izilai Jesus 1ANDRO no tarai na easy no kapoi na easy no fatina tiro no sonho maro yari tani ma fitau kalvari o famundena exalto tu no sarai na easy no kapoi na easy irani lataka para volta na tika yari tani ma fitau kalvari
tontolo izay, famonjena izao tontolo izay. Halleluja, misaotra Jesosy. Anolo tena antsika, anotra ny tena antsika an Jesosy, atoloran'i Jesosy ny fiainanao. Ianao koa mbola tsy nandrain Jesosy, fantatra hoe tena hoe za zao mbola tsy nandrain Jesosy mihitsy, mbola tsy tafahona tamin'i Jesosy. Ianao mahalala ny ara-pananao, dia androany ianao mitenena Jesosy. Teneno mihitsy Jesosy, vonina Jesosy handray ianao ho tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainako. Teneno Jesosy fa vonina izy, manatsotra ny tanana izy aminao, mandray ianao izy. Hivavaka antsika. Tompo Andriamanitra rainay ny an-danitra ô, ny Andriamanitra velona mandrakizay ny anaranao. Eny Jesosy indreto izay manolo tena amin'izao alina izao, manolotra ny tenanay tanterako anao Jesosy malalo, manavao ny fifandraisanay teo aminao, ka manolotra ny tenako rehetra Jesosy ho amasinao, ho amarininao, satria anao Jesosy novidinao tamin'ny ranao. Ka ity Jesosy manolo tena ho anao, manaiko ampiasainao, manaiko irainao, manaiko andeha hitory ny filazantsara ny fahamarinanao. Ity Jesosy manaiky, naiza naiza hitondranao ahy, naiza naiza ny aniranao ahy Jesosy, vonina Tompo malalo, satria anao nifidy ahy, ianao niantso ahy Jesosy, mba andehanako, andesy amoa voatsara. Jesosy malalo, manjakato anatiko ianao, satria ianao no tompo sy mpamonjy. Anjakao ny fiainako Jesosy, anjakao ny hoaviko Jesosy, ny momba rehetra, ny asako, ny volako, ny ankohonako, satria tsy izaho tsony ny velona, fa ianao ilay Jesosy Kristy tompo ny velona ato anatiko. Ho anjakao ny fiainanay tsirairay avy izay tonga eto Jesosy malalo, anjaka ianao, hiditra ao anatinay ianao, ampandroso anao zay Jesosy, satria Tompo malalo, ianao no mpanjakanay. Avy Jesosy, mandrosoa ato anatiko, mandrosoa anatin'ny foko, mandrosoa amin'ny fisainako, mandrosoa amin'ny tenako manontolo Jesosy, satria izaho tempolinao Jesosy, tempolin'ny fanahinao masina Jesosy. Ka avy Jesosy, amasiny zao tempolinao zao, amariny zao tempolinao zao Jesosy, hitoeranao ho anjakainao Jesosy. Ka dia vonin'izay Tompo, anao zay sitrakao, anao ny sitraponao, zay rehetra mbola tsy nandrainao koa Jesosy teo amin'ny fiainany, ka sio izy amin'izao fotoana izao Jesosy, ka sio izy amin'izao fotoana izao fanahy masinao. Ianao Jesosy no hamangy azy, ianao Jesosy no hiteny aminy, ka ho fantany fa ianao ilay Jesosy no mpamonjy, ianao Jesosy no mpanafaka. Ka raiso izy Jesosy, raiso izy fa vonina, anolo tena ho anao, vonina izy anara-dianao. Saotra dera laza Jesosy, voninahitro anao, anao zay tramitona indrindra eo mandrakizay. Alleluia. Tsika rehetra manao hoe amen, amen. Marana ny fotoana atsika, faranako ny fotoana dia amin'ny 12 tsika miverina eto indray manana amin'ny 12 na amin'ny 1 karaka hitondran'ny Tompo atsika na amin'ny 1 na amin'ny 12 zany dia mana-repos adiny iray zany tsika. Alleluia. Hivavaka atsika. Tompo rainay tsara indrindra ô, misaotra Tompo, mankasitraka anao zay ny amin'ny fanatrenao teto, fananatrika anay ianao, nitarika anay ianao, niteny aminay ianao. Misaotra Jesosy amin'ny fitarian'ny fanahinao masina. Velombelona tokoa ny fananay Jesosy, velombelona ny fananay Jesosy malalo, voky ny teninao izahay. Misaotra tamin'ny fanadiovanao tamin'ny ranao, misaotra Jesosy malalo, fananadioanay tokoa ianao tamin'ity andro andro. Jesosy nisitraka Jesosy malalo, no sitraponay Jesosy malalo, dia ny anjakanao mandrakariva amin'ny fiainanay. Ary mbola hivavaka eto zay Jesosy, dia mbola anatrika anaynao, mbola hitonga eto ny fanahinao masina, hiteny zava-baovao aminay ary hiasa indrindra Jesosy ny amin'ny komba zay ataonay. Ianao nitarika anay Tompo malalo,
ka dia misaotra anao indrindra Tompo malalo. Misaotra fa vonona izay Tompo mandrakariva anao ny asanao, anao izay rehetra ny rahanao anay. Misaotra Tompo malalo, dia lalazo anao, voninahitro anao, anao izay rehetra ataonao indrindra mandrakizay. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Da in Jesosy daholo tsika dia rehefa avy indray zany ny fotoanantsika. Amen.